Hallelujah. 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 Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano indray hatratr'ity alina ity indray tsika fotoam-bavaka antsika anio iarahantsika amin'i Jesosy efa eto miaraka amintsika. Hanome voninahitra azy tsika hidera azy voalohany indrindra alohan'ny hidirantsika amin'ny vavaka, alohan'ny hidirantsika amin'ny Combat spirituel izay ataontsika dia hidiran'ny Tompontsika aloha. Toi, toi, ce que tu as fait pour moi. La gloire de ton nom. Je parlerai de ta bonté, ta fidélité. Je dirai toi, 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 ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta bonté, ta fidélité. Je dirai toi, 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 ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta bonté, oh Jésus. Il n'y en a pas Dieu comme toi, Jésus. Toi, toi, ce que tu as fait pour moi, je proclamerai la gloire de ton nom. Je n'ai pas hésité. Et toi, tu m'as prouvé ta fidélité. Oh Dieu, fais-moi tu tourner. Jésus. Excellente. Tes œuvres se manifestent dans ma vie. Je dirai toi. Je parlerai de ta bonté, ta fidélité. Je dirai toi, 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 ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta bonté, ta fidélité. Je dirai toi, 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 ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Oh, fidélité, je dis de toi ce que tu as fait pour moi. Je gloire de ton nom, je proclamerai, proclamerai la gloire de ton nom. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je proclamerai la gloire de ton nom. La gloire de ton nom. Alléluia. Amin'ny alalan'izany hira izany zany no andeha hisaorantsika an'Andriamanitra amin'izay rehetra nataony tamin'ny fiainantsika. Hoe inona daholo nataon'i Jesosy tamin'ny fiainantsika. Ny soa rehetra nataony na ny mbola tsy nataony aza dia efa isaorantsika azy izany. Alléluia. Na ny tsara na ny ratsy izay nandalo tamin'ny fiainantsika, na ny zavatra kely indrindra aza. Satria indraindray izany tsika mieritreritra hoe ilay zavatra ngeza ihany isaorana ny Tompo. Tsia fa na ny zavatra kely ara dia mila isaorantsika an'Andriamanitra izany rehetra rehetra izany. Na io fofon'aina omeny antsika io. Fofon'aina omeny antsika io an, tombon'andro omeny antsika io an, ny rivotra omeny antsika io an, dia tokony hisaorantsika an'Andriamanitra izany rehetra rehetra izany. Ka andeha tsika hivavaka amin'izao fotoana izao an, hivavaka antsika, haleloia. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any amin'ny avo indrindra. Misaotra mankalaza midera anao izay Tompo ô. Misaotra manome voninahitra anao izay Ray ô satria tsara sady mpanao ny tsara ianao. Indrindra ny nataonao tamin'ny fiainanay Jesosy ô. Ny soa rehetra nataonao tamin'ny fiainako Jesosy ô. Isaorako ny anaranao izany, ankalazaiko ny anaranao izany. Misaotra anao indrindra aho Jesosy ô, amin'izay rehetra nataonao tamin'ny fiainako, ny fahasalamana nomenao, ny miracle nataonao tamin'ny fiainako, ny fitahiana, ny nanokafanao ny lalana anatin'ny blocage rehetra, ny sakasakana rehetra. Teo ianao nanokatra lalana Jesosy ô, misaotra anao Tompo malala ô. Ny fofon'aina nomenao, ny tombon'andro nomenao, mankasitraka anao aho Jesosy malala ô. Ny sakafo omenao, ny masoandro aposakinao, Jesosy ô isaorako anao lehibe zany, ny fofon'aina, ny rivo-baovao, mankasitraka anao zay Jesosy malala ô. Iza moa ny Andriamanitra tahaka anao, ilay Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, raha vao miteny ianao dia tanteraka izay rehetra lazainao. Ary izany mihitsy ny teninao aminay tsirairay avy, ny zanako sy ny asan'ny tanako dia adidiko ihany. Eny Tompo malala ô, na dia zavatra mbola tsy fantatray aza, na ny zavatra tsy nieritreretinay aza Jesosy ô, dia teo Ianao nanokatra lalana, teo Ianao niditra an-tsehatra, misaotra Dada malala ô, misaotra fa zanakao tokoa izay, ary rehefa mitaraina aminao izay dia mihaino Ianao, misaotra Anao Dada ô. Misaotra Anao Jesosy malala. Andriamanitra tsara, Andriamanitra lehibe, Andriamanitra mahagaga, mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina. Mankalaza midera Anao zahay amin'izay rehetra ataonao amin'ny fiainanay. Jesosy ô, na ny ratsy ary izany, na ny soa ary izany, satria Ianao miara-miasa mahasoa ny zavatra rehetra ho anay zanakao. Ka dia misaotra Anao izay Tompo ô, satria Ianao mampiposaka ny masoandro amin'ny marina sy ny tsy marina. Mamposaka ny masoandro Ianao. An'izay rehetra nefa mbola tsy mahalala Anao dia ataonao mitovy ny zavatra rehetra, satria Andriamanitra tsy manavakavaka Ianao. Andriamanitra tsy manavaka Ianao. Tompo ô, misaotra Anao izay. Mankasitraka Anao izay. Deraina ny anaranao Tompo ô. Lazaina ny anaranao Ray ô. Voninahitra ho Anao, laza ho Anao, dera ho Anao. Misandrata amin'ny Avo Indrindra Ianao Tompo ô. Ary izay rehetra mbola tsy nataonao ary na ny zavatra mbola ho avy kasainao tao amin'ny fiainanay Jesosy ô, dia efa isaoranay Anao sahady izany. Isaoranay Anao ihany koa Jesosy malala ô, niarovanao aminay amin'ny loza maro samihafa. Hiarovanao anay manoloana ny fakam-panahy, manoloana ny tafika ataon'i Satana, manoloana ny olana maro isan-karazany. Dia isaorana ny anaranao satria eo ianao miaro anay, miahy anay. Mankasitraka Dada ô. Isaorako ny anaranao. Isaorako Jesosy ô satria mbola velon'aina izahay. Jesosy malala ô. Maro tokoa naniry ity andro androany ity nefa tsy afaka. Maro naniry hitady ny tavanao nefa tsy afaka Tompo malala. Fa izay manokana Jesosy dia mbola nomenao fotoana tombon'andro, mbola ahafahanay mivavaka, mbola ahafahanay mibebaka. Misaotra Dada ô. Ankasitraka anao izay Jesosy ô. Dia voninahitra ho anao, anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen. Amen. Dia amin'izao fotoana izao tsika andeha tsika hifona. Hifona antsika zany an. Fonao amin'i Jesosy izay rehetra hoe hitanao, fantatrao an, fa nampisaraka anao amin'i Jesosy. Izay fantatrao fa nisy zavatra nataonao tsy nety, nampalahelo ny Fanahy Masina. Samy mandinika ny tenany tsika tsirairay avy satria olombelona nofo sy rà, mora solafaka. Ka andeha tsika hibebaka amin'izao fotoana izao. Hibebaka tsika. Aza mijery ianao. Aza mijery hoe hifona aho dia misy maheno ny fifonako sy ny sisa. Fa rehefa mifona ianao dia mifona ao tokoa, amin'ny fo mangorakoraka. Satria ao anatin'ilay fo mangorakoraka ny Tompo no mihaino antsika. Ka andeha tsika hifona amin'izao fotoana izao, andohalika. Amen. Andriamanitra Tompo, Andriamanitra tsara, Andriamanitra be famindram-po. Indreto izay Tompo ô manantona Anao indray. Satria tsapanay Jesosy malala fa olombelona izay mora solafaka, mora mora mianjera, mora mora manadino anao zany Jesosy ô nanatonanay anao. Haleloia. Tompo malala ô, manantona anao zay fona mibebaka, manantona anao zay Jesosy ô, mangataka ny famindram-ponao, mangataka Jesosy ô ny famindram-ponao, mamindra fo aminay Tompo malala ô. Amin'ity alina ity. Ka dia mandohalika eto anatrehanao izay bebaka, mandohalika eto anatrehanao mitondra ny fifonanay rehetra. Jesosy mifona eto anatrehanao aho satria mpanota tsy mendrika. Mifona eto anatrehanao aho Jesosy satria olona miavonavona, mihatsara velatsihy, olona be fahatezerana. Jesosy ô, izany nitondrako ny toetrako rehetra eto anatrehanao mba hovainao Jesosy ô, ovay ny toe-poko, ny toe-panahiko. Jesosy ô, ovay aho fa olona mora solafaka Tompo ô, olona mora miovaova Jesosy ô, koa dia mangataka ny famindram-ponao hanadio, hanova ny toetrako Jesosy ô. Satria ianao dia niteny ho fafazako rano madio ianareo mba hadio, ka diovy aho Jesosy, amboaro aho Jesosy malala, satria manaiky ny fanamboaranao. Tompo ô, mifona eto anatrehanao ny amin'ny fieritreretana tsy mendrika, ny amin'ny fieritreretana maloto, ny amin'ny fijery maloto. Mifona Jesosy ô, mifona Tompo ô, mifona amin'ny fahatezerana, mifona amin'ny fandrenesana teny rehetra maro etsy sy eroa izay mandoto ny sofinay. Ka dia mifona Tompo ô, mamindrà fo Jesosy ô, diovy ny sofiko, diovy ny masoko, diovy ny lelako, diovy ny fisainako. Jesosy malala ô, fonako eto anatrehanao, ny teny tsy avy aminao rehetra voatonony ho lelako Jesosy ô, ny lainga ifonako eto anatrehanao, ifonako eto anatrehanao ny fimenomenomana, ny fahakiviana, ny fahatezerana, mifona Jesosy ô, mifona Dada malala ô, mamindrà fo Jesosy ô. Fony eto anatrehanao, ny amin'izay rehetra nalehan'ny tongotro, ny amin'izay rehetra noraisin'ny tanako, ny amin'izay rehetra nohaniko, fonako eto anatrehanao, ka tsy nankasitrahan'ny Fanahinao Masina, mibebaka Jesosy ô, mifona Dada malala ô. Mpamindra fo mpamela heloka Ianao, mpamindra fo mpamela heloka Ianao, koa mamindrà fo Tompo ô, mamindrà fo Tompo ô. Diovy izay ho afa-keloka, diovy izay ho afa-pahotana, ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra. Jesosy malala ô, olombelona izay fa Ianao irery ihany mahay manova anay, Ianao irery ihany mahay manova anay Jesosy ô. Ka izany nanantonanay Anao mba hovainao hanana fo madio izahay, hanana toetra vaovao izay Jesosy ô. Ka dia raiso ny fifonanay, raiso Jesosy malala ô. Tompo ô, henoy ny fitarainanay sy ny fifonanay ho entinay any aminao Tompo ô. Mifona Jesosy ô. Fiavonana eto anatrehanao ihany koa Jesosy ô, ny tsy fa tsy fankatoavana ny teninao. Ifonana eto anatrehanao ny tsy fankatoavana ny fotoana, ny ora, ny amin'ny anaovana ny asanao. Mifona Jesosy ô, ny tsy fahazotoana mamaky ny teninao. Mifona Dada malala ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô. Diovy izay ho afa-keloka, diovy izay ho afa-pahotana Jesosy ô. Fona eto anatrehanao Jesosy ô. Fona eto anatrehanao. Amboaro izay Jesosy ô. Mba tena hankatò izay rehetra, izay rehetra tadiavinao aminay. Ny amin'ny didinao, ny amin'ny teninao Jesosy malala ô. Mba tsy ataonay tsirambina, mba tsy ataonay kilalao Jesosy ô. Ary andeha amin'ny fahatahorana Anao Jesosy ô, sy ny fahamasinana ary fahamarinana Jesosy ô. Ampianaro izay hijoro, ampianaro izay hijoro amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinanao. Tompo malala misaotra Jesosy ô. Mankasitraka Jesosy ô. Aleloia. Mbola hibebaka ihany tsika hifona. Ny ankohonantsika, ho an'ny zanatsika, ho an'ny ray aman-drenintsika, hifona antsika ao anatrehan'ny Tompo dia hifona ihany koa antsika ho an'ny firenentsika. Andriamanitra Tompo ô, Rainay tsara indrindra. Mbola manantona Anao amin'izao alina izao Tompo malala ô. Mbola manantona Anao mifona ho an'ny fireneko Jesosy ô. Fona manokana ho an'i Madagasikara Jesosy ô. Fona ho an'ny Président de la République, ny gouvernemanta, ny mpitandro filaminana, ny mpiasam-panjakana rehetra. Ifonako eto anatrehanao, ninoninona ny sehatra misy ny tsirairay, na mpampianatra, na mpitsara, na mpitsabo. Ifonako eto anatrehanao Tompo malala ô, izay mbola ao anatin'ny fanavakavahana, fitiavan-tena, fitiavam-bola, kolikoly manjaka amin'ny firenenay, mifona Tompo malala ô, amindra fo Jesosy ô. Fona Jesosy malala ô, mpiasa ny domaine rehetra, mpiasa tsambo rehetra, ny eny amin'ny aéroport rehetra, na iza na iza Jesosy ô, ao amin'ny firenenay. Ibebahako eto anatrehanao Tompo malala ô. Ibebahako eto anatrehanao satria manjaka amin'ny fitiavana tena sy ny fitiavam-bola. Mifona izay Jesosy ô. Fona ho an'ny firenenay. Fona ho an'ny Malagasy namanay. Fona eto ihany koa ho an'ny tantsaha rehetra. Ao ny mandalo ady tsarotra. Ao Jesosy malala ô. Ny mandalo hakiviana nefa tsy mahatsiaro Anao, nefa tsy mahatsiaro mitady Anao. Jesosy ô mifona ho an'izy ireny Ianao hikasika mba hahatsiaro Anao, mba hiantso ny anaranao ka ho fantatrany fa Ianao Andriamanitra irery ihany mahay ny zavatra rehetra. Tompo malala ô, mifona ho an'izay rehetra voafonja rehetra, na ny am-ponja rehetra Jesosy ô, ny meloka, ny tsy meloka Jesosy ô. Mibebaka Tompo malala ô. Bebaka ho an'izy ireny amin'ny fahotana rehetra vitany. Ao ny namono olona, ao ny nangalatra, ao ny nangala-badin'olona. Jesosy ô, mifona, mifona Jesosy ô. Ao ny nanao afera maloto Jesosy ô. Tompo ô, mifona, mifona ho an'ny firenenay. Ao ny ady voninahitra, ady place, fireharehana. Mifona Jesosy ô. Mifona ho an'ny firenenay izay. Mifona ihany koa Jesosy ho an'ny mpanompo sampy rehetra izay mipetraka amin'io firenena io Jesosy ô, ka mandoto ny firenena Jesosy ô, takona ny masom-panahin'izy ireny fa ianao irery ihany mahay manova Jesosy ô, mahay manova Tompo ô, ka ny mpanompo sampy rehetra amin'ny six province-n'i Madagasikara, any ambanivohitry Madagasikara Tompo ô, mifona Tompo ô, satria mahatonga ny fahatezeranao satria ny Malagasy dia niala aminao. Tsy mahatsiaro anao intsony fa ny sampy no tompoiny, ny harena no tompoiny. Jesosy ô, mamindrafo, mamindrafo Jesosy ô. Foana Jesosy ô ny firenenay, ny Malagasy namanay. Ianao Jesosy ô no mahay manova ny firenenay. Tompo ô, mifona ihany koa. Ho an'ny ankohonako Jesosy ô, ny ray aman-dreniko, ny ray tam-po amiko, ny zandriko, ny zokiko, fonako eto anatrehanao, fonako eto anatrehanao Jesosy ô. Ny. Zanako Jesosy. Ianao mahay manova Tompo ô. Fa fitaovana fotsiny ihany ny tenako Jesosy. Tompo ô mamindrafo. Amindrafo Jesosy amin'ny ankohonako Ianao. Mamindrafo amin'ireo ray tampo amiko Jesosy ô. Ianao hikasika an'izy ireo amin'ny herin'ny Fanahinao Masina satria Ianao no manova olona fa tsy izahay Tompo ô. Ka dia saotra tera laza voninahitra anao ilay mpihaino vavaka sy mpamaly vavaka. Haleloia. Ilay vavaka ifonantsika ho an'ny fiangonana, fiangonana maneran-tany, fiangonana mandeha amin'ny fahamarinana, fahamasinana, fibebahana isan'andro a, ifonantsika eny ary na dia hoe mbola hoe mandeha fotsiny amin'ny fahazarana, fombafomba miasa an'Andriamanitra. Dia vonantsika ao anatrehany fa Izy no manova an'izy ireny. Aleloia. Dia Andriamanitra Tompo, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra izao rehetra izao. Fona Jesosy ho an'ny fiangonanao. Ndravo ny fiangonanao Jesosy. Fona Jesosy. Izay firenena mpanota olona mavesa-treloka izahay. Fona Jesosy. Fona ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra. Fona ho an'ny kristiana rehetra. Fona Jesosy an'izay rehetra miantso ny anaranao ka manompo anao amin'ny fahamarinanao Jesosy. Arovy Jesosy, arovy tsy ho tafalatsaka. Jesosy ô mifona Tompo ô, mifona ho an'ny ireo rahavavinay, namanay miara manompo aminay, mifona an'izy ireo Jesosy. Amindrafo tatavarara, andrafo Jesosy, andrafo Jesosy, andrafo Jesosy, andrafo Jesosy. Fona Jesosy ô, dia amin'ny loto, dia amin'ny fiangonanao. Dia maloto ny fiangonanao Jesosy ô. Malahelo ianao Jesosy ô. Malahelo ianao Jesosy ô ny amin'ny fiangonanao. Ka mifona izay Jesosy ô, mifona Tompo ô. Mifona amin'ny fiangonanao Tompo ô. Bravo Tompo ô, vonanay ny fahavetavetana izay efa tafiditra amin'ny fiangonanao Jesosy ô. Ny lahy manambady lahy, ny vavy manambady vavy, ary izany dia efa voalazanao Jesosy malala ô. Tompo ô, tanteraka izy ankehitriny ka dia mibebaka izay Jesosy ô. Mibebaka itsoratreno ô. Anovanao ny fiangonanao Jesosy ô, mba ho fiangonana tsisy Petipetra Tompo ô, Mitrafo Tompo ô, Mitrafo ao fiangonanao Tompo ô, Haleloia. Amen, amen, amen. Haleloia. Andeha tsika amin'izao fotoana izao hangataka ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy hanadio antsika, hanasa antsika aloha voalohany indrindra, tsika mila diovin'i Jesosy amin'ny rany. Voalohany indrindra tsika diovin'i Jesosy amin'ny rany. Dia hangataka amin'ny Tompo tsika ho dioviny tanteraka ny fitafiantsika. Dia avy eo tsika misotro ny ran'i Jesosy. Dia avy eo tsika mangataka mbola hangataka ny ran'i Jesosy. Aleloia. Hanadiovantsika ny tenantsika rehetra. Aleloia. Eny Andriamanitra Tompo, Andriamanitra tsara, Ilay naniraka ny Zanakao ilay tokana ho faty ho solo anay. Ankehitriny izay Jesosy malala dia mangataka ny ranao, ny ranao Jesosy no sotroinay. Ny ranao Jesosy no sotroinay. Ny ranao Jesosy no sotroko. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy hanasa ny tenako, hanasa ny masoko, hanasa ny lelako, hanasa ny fisainako, hanasa ny sofiko, ny tanako, ny tongotro. Sotroko ny ran'i Jesosy hanadio ny fanahiko. Sotroiko ny rano Jesosy, hanadio ny fanahiko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny tenako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny fisainako. Diovy amin'ny ranao ny fieritreretako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny rano zanak'ondry tsisy kilema manadio ny vatako manontolo manomboka any amin'ny lohako, ny amin'ny voloko, ny amin'ny kiranako, fieritreretako, ka any amin'ny lohako ka hatrany amin'ny faladiako. Ny ran'i Jesosy mikoriana ny amin'ny sakafo rehetra nohaniko. Ny ran'i Jesosy manapotika an'izany. Ny ran'i Jesosy mandravarava an'izany. Ny ran'i Jesosy manadio ny tenako manontolo. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ran'ny Zanak'ondry. Ny ran'i Jesosy manadio ahy. Ny ran'i Jesosy manasa ahy. Ny ran'i Jesosy manasa ahy ny masoko, ny lelako, ny fisainako, ny fieritreretako. Ny ran'i Jesosy manadio ny sofiko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy mikoriana. Ny ran'i Jesosy mikoriana amin'ny vatako. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Ny ran'ny Zanak'ondry. Ny ran'ny Zanak'ondry. Ny ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mikoriana aty anatiko. Ny ran'i Jesosy manadio ny fitafiam-panahiko. Ny ran'i Jesosy manadio ny tenako. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy manadio ny sofiko. Ny ranao Jesosy ô manadio ahy. Ny ranao Jesosy ô manasa ahy. Ny ranao Jesosy ô manadio ahy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Manadio ny fanahiko, manadio ny fieritreretako. Haleloia! Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao manasa, manadio ahy. Ny ranao Jesosy ô, manadio, manasa ahy. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'i Jesosy manasa, manadio ahy, ny ran'i Jesosy manapotika izay rehetra sakafo tafiditra aty anatiko ka tsy avy aminao Jesosy ô, fa ny ranao manadio an'izany, ny ranao manasa an'izany, ny ranao manadio Jesosy ô, ny ranao manasa Jesosy ô, ny amin'ny masoko izay rehetra nijeren'ny masoko, diovy amin'ny ranao, ny diovy ny ranao Jesosy ô, satria voavidinao amin'ny ranao izahay. Misaotra Jesosy ô. Aleloia. Mbola hangataka ny ran'i Jesosy tsika hanadio ny ankohonantsika, hanadio ny firenentsika, hanadio ny fiangonana. Aleloia. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy afafiko amin'ny ankohonako, ny iray tampo amiko, ny zanako, ny ray aman-dreniko, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao amin'ireo ankohonako, ny ranao Jesosy, afafy amin'ny fireneko Jesosy, ny ranao afafy amin'ny fireneko Jesosy, ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ny ran'i Jesosy, afafy amin'ireo ankohonako, ny ranao Jesosy, afafy amin'ny fireneko Jesosy ô, ny ran'i Jesosy satria ny ranao dia manan-kery Jesosy ô, ny ranao dia misy hery sy fahefana Jesosy ô, hanadio ny fireneko, hanasa ny fireneko Jesosy ô, haleloia. Eto koa izay Jesosy ô dia mbola mangataka ny ranao afafy amin'ny fiangonana, ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, ny kristiana rehetra, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy any amin'ny fiangonana rehetra manerana an'izao tontolo izao. Ny ran'i Jesosy mikoriana, mikoriana amin'ny fiangonana, mikoriana amin'ny fiangonana, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy amin'ny tranom-piangonana, amin'ny isam-batan'olona tsirairay avy. Afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, ka maro ny hatsapa, maro ny mibebaka, maro ny miverina aminao indray Jesosy, ka afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao ho an'ny fiangonana Jesosy. Aleloia. Saotra Jesosy. Saotra Tompo malala. Saotra Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika Afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy antsika, amin'ny trano misy antsika. Afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny sakafo hohanintsika. amin'ny fitafy anaovantsika, ny akanjo, izay rehetra kasihintsika, izay rehetra ataontsika amin'io tokantranontsika io, angatahantsika ny ran'i Jesosy afafintsika. Afafintsika ihany koa ny ran'i Jesosy amin'ny atmosfera, ny rivotra iainantsika ny anatiny ivelany. Ny ran'i Jesosy afafintsika eny amin'ny va eny amin'ny lalana, amin'ny eny amin'ny lalana rehetra zany satria indraindray mi-provoque accident izy ireny an, ny fahavalo dia afafintsika ny ran'i Jesosy satria ny ran'i Jesosy fiarovana, ihany koa ny ran'i Jesosy ihany koa afafintsika any amin'ny toerana rehetra, any an-tsena, any amin'ny hopitaly, any amin'ny birao, amin'ny toerana iasantsika, afafintsika ny ran'ny zanak'ondry, aleloia. Jesosy malala ô mangataka ny ranao zay, ilay ranao mahery, ilay ranao mahery Jesosy ô, angatahanay ankehitriny ny ranao, afafy Jesosy ô, afafy amin'izao trano misy azy aho Jesosy ny ranao, ny amin'ny rindrina, amin'ny varavarankely, amin'ny varavarana, tolam-baravarana, afafy ny ranao, amin'ny toilette, ny rano androana, ny rano sakafo. Aleloia. Afafy ny ranao Jesosy ô, amin'ny vilia, ny vilany, izay rehetra ampiasainay afafy ny rano Jesosy. Aleloia. Ny ranao Jesosy ô, afafy amin'ny sakafo, amin'ny sakafo karakaraina vidiana, afafy ny ranao Jesosy ô, ny akanjo, ny kiraro anaovanay, afafy ny ranao Jesosy ô, ny fitafy anaovanay, afafy ny ranao, ny amin'ny chambre. Ny chambre ny toile ny toilette ny ranao afafy Jesosy ô, ny ranao afafy ny amin'ny sol, ny ranao nafafy Jesosy malala ô, ny amin'izay rehetra ao amin'ny chambre anay, ny fandriana, ny armoire, izay rehetra ampiasainay, raisin'ny tananay, misy ny fitoeran-javatra rehetra apetrak'ilay Jesosy ô, dia ny ranao mandrakotra an'izany, afafin'ny ranao Jesosy ô, ny amin'ny fandriana, ny amin'ny canapé, afafin'ny ranao amin'ny fitaovana ampiasaina amin'ny asanao, afafin'ny ranao Jesosy amin'ny téléphone, amin'ny télévision, amin'ny internet, afafin'ny ranao Jesosy ô, dia ilay izy ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, afafin'ny ranao Jesosy ô, afafin'ny ranao ny plafond, ny atmosphère Jesosy amin'izao trano izao, afafin'ny ranao Jesosy ô. Ny rà zanak'ondry tsisy kilema, afafy ary mikoriana amin'izao fondation-n'izao trano izao, any ambanin'ny tany, ny ràn'i Jesosy mandrakotra an'izao, mandrakotra an'izao meuble izao, ny rànao ihany koa Jesosy afafy ny atmosphère ivelany, ny amin'izao quartier izao, ny rànao Jesosy afa, oh rabaske rababababa, afafy ny rànao Jesosy, afafy ny rànao amin'izao quartier izao, Jesosy Ianao mahalala, Ianao mahita Jesosy ô. Ny ranao mandrakotra Jesosy ny atmosfera ivelan'izao trano izao. Ny ranao Jesosy afafy ny atmosfera eny amin'ny rivotra tsy hitanay maso. Ny ranao afafy Jesosy eny amin'ny lalana fifamoivoizana. Afafy ny ranao eny amin'ny pharmacie, any an-tsena, amin'ny supermarché, any amin'ny magasin. Afafy ny ranao Jesosy any amin'ny bureau, any amin'ny hopitaly. Afafy ny ranao Jesosy malala ô, eny amin'ny ranomasina, eny amin'ny rivière, afafy ny ranao Jesosy malala ô. Harabo shakarabababababa, horiabaskerabababa, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao amin'ny toerana maro isan-karazany Jesosy ô, ety amin'ity tany misy anay, amin'ny toerana misy anay, amin'ny firenena misy anay, tondranao anay. Fafy ny ranao amin'ny toerana iasanay Jesosy ô, dia efa fafinay ny ranao Jesosy ô, ka ny tongotray vao miditra amin'ny trano izay iasanay Jesosy ô, dia ny ranao no mandrakotra, ny ranao no mandrakotra Jesosy ô, ka fafy ny ranao ilay mahery Jesosy ô, haleloia, haleloia, misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy ô, haleloia, amen, amen. Indray tsika hangataka ny Fanahy Masina. Hangataka aloha tsika ny afon'ny Fanahy Masina. Hangataka aloha tsika hidina ny Fanahy Masina dia hanatrika antsika. Dia avy eo tsika mangataka ny afon'ny Fanahy Masina. Dia avy eo tsika mangataka ny diloilon'ny Fanahy Masina. Aleloia. Tiako hoe vavaka mihitsy no feno vavaka antsika zany satria le vavaka no no manova antsika satria tsika rehefa mivavaka le vavaka no manova, ny vavaka no araka ny tenin'Andriamanitra hoe ny vavaka no manova zavatra. Manova zavatra, mivavaka antsika ho an'ny marary dia sitrana marary. Mivavaka antsika ho an'ny toetrantsika ohatra misy toetrantsika mbo mangeja antsika toetra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia rehefa antsika mivavaka dia amin'ny alalan'ny vavaka iny no anovan'i Jesosy antsika. Ka rehefa antsika zany maharitra mivavaka dia Jesosy amin'izay miditra an-tsehatra zany. Aleloia. Ny vavaka ataontsika dia baser-tsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Hovakintsika zany ny Jaona. Jaona toko faha-15 angamba zay. Jaona toko faha-14. Jaona toko faha-14 an. Vakintsika manomboka amin'ny andininy voalohany an. Dia hatramin'izay vakiana. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ny nampiononan'i Jesosy ny fon'ny mpianany sy nilazany ny amin'ny Fanahy Masina. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy, aza malahelo ny fonareo, minoa an'Andriamanitra ary minoa ahy koa. Ao an-tranon-draiko misy fitoerana maro. Raha tsy izany dia efa nilaza taminareo aho fa handeha hamboatra fitoerana ho anareo aho. Ary raha handeha hamboatra fitoerana ho anareo aho, dia ho avy indray ka handray anareo ho any amiko, ka izay itoerako no hitoeranareo koa. Ary fantatrareo koa ny lalana ho any amin'izay alehako. Hoy Tomasy taminy, Tompoko, tsy fantatray izay alehanao, ka ataonay ahoana no fahafantatra ny lalana? Hoy Jesosy taminy, Izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy olona mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako. Raha nahafantatra Ahy ianareo, dia ho nahafantatra ny Raiko koa. Ary hatramin'izao dia mahafantatra Azy ianareo sady efa nahita Azy. Dia raisiko eo amin'ny andininy faha-12 amin'ny anaran'i Jesosy. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, izay mino Ahy, ny asa ataoko no hataony koa. Ary hanao asa lehibe noho izany aza izy, satria Izaho mankany amin'ny Ray. Ary na inona na inona no angatahanareo amin'ny anarako dia hataoko izany, mba hankalazana ny Ray eo amin'ny Zanaka. Raha mangataka zavatra amin'ny amiko amin'ny anarako ianareo dia hataoko izany. Raha tia Ahy ianareo dia hitandrina ny didiko. Ary Izaho hangataka amin'ny Ray, ary Izy hanome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay, dia ny Fanahin'ny fahamarinana izay tsy amin'izao tontolo izao, izay tsy azon'izao tontolo izao horaisina, satria tsy hitany na fantany, fa ianareo no mahafantatra azy, satria mitoetra eo aminareo izy ary ho ao anatinareo. Amen. Ka hangataka antsika an'ilay Fanahy Masina. Eto moa izy dia miteny Fanahin'ny fahamarinana dia mpananatra. Ny Fanahy Masina no mananatra antsika. Indraindray diso no andraisantsika an'ilay ilay tenin'Andriamanitra izany tsika raha tsy mandinika an'ilay tenin'Andriamanitra dia tsy azontsika. Na mandray maimaika fotsiny ilay tenin'Andriamanitra, ah Fanahin'ny fahamarinana dia mandeha amin'ny fahamarinana dia izay. Fa mila dinihina tsirairay ilay phrase, inona no teneniny Tompo eto, inona no teneninao Fanahy Masina, dia ny Fanahy Masina manazava antsika. Fanahin'ny fahamarinana izy, izay tsy azon'izao tontolo izao raisina hoe izao tontolo izao. Tsy mahalala tsy mahalala an'io Fanahy Masina io. Fa isika izay nandray an'i Jesosy dia nasiana tombokasen'ny Fanahy Masina. Ka rehefa antsika misy ny tombokasen'ny Fanahy Masina dia dikan'izay le Fanahy Masina ao anatintsika no arahantsika, ny Fanahy Masina dia marina, fahamarinana. Satria niteny izy amin'ny voalohany hoe Izaho no lalana sy fahamarinana, dia Jesosy ihany no teneniny eo. Dia miteny ihany koa izy mpananatra, zao izy handefa ny mpananatra ho anareo. Ary niteny izy hoe mangataha dia omena ianareo. Le zavatra teneniny angatahana io tsy inona fa ny Fanahy Masina. Ilay Fanahy Masina no tokony angatahantsika zanaky an'i Jesosy, tsika zanaky ny Tompo, zanaky ny manara-dia Azy. Dia io Fanahy Masina io no angatahantsika isan'andro isan'andro. Aleloia. Mpananatra. Indraindray zany tsika hoe mieritreritra hoe le olombelona, olombelona ataon'i Jesosy fitaovana, fitaovana rehetrarehetra io. Niniana zany place misy antsika amin'ny asan'Andriamanitra dia fitaovana antsika. Dia mampita ny hafatra. Fa ny mananatra antsika dia ny Fanahy Masina. Zay mahatonga hoe le Fanahy Masina no mibitsika amin'ny olona anankiray dia miova le olona. Ohatra hoe zany zaho zao mpijangajanga be, tsisy olona nanova anah amle fijangajangana, na pasitera tsy afaka nanova ahy, fa Fanahy Masina mihitsy namangy ahy ka nahalalako hoe hay ve fahotana ny fijangajangana, satria na zaho ary nijangajanga mbola nieritreritra hoe hitana lehilahy tokana anankiray fa tsy hanao sipa maro be. Satria taminatin'izany daholo tsika. Kanefa kosa rehefa eritrereto hoe olona anankiray no tazomiko a, de heveriko hoe mety. Eo le Fanahy Masina nanatra ahy tsikelikely koa, nahalalako hay le fiainana maha kristiana tsy azo atao ny manao miaraka amin'olona alohan'ny fanambadiana. Tsisy olona, henoko ihany le fanazavana, zay mampiavaka le hoe olombelona sy Andriamanitra, tsika olombelona foronin'Andriamanitra, fa le Fanahy Masina dia dia Jesosy ny Fanahin'ny Ray, dia Fanahy Masina ao anatintsika, Izy no mampahalala antsika, fa na dia nanatra 1600 eto aho an, raha tsy Fanahy Masina mihitsy manova an'io olona io an, tsy haiko io olona io, izay mahatonga hoe ny olona zany ohatra hoe ny Tompo zany mampita le hafatra am'le olona ataony fitaovana, fa le olona raha manokatra ny fony de tonga Fanahy Masina am'zay fotoana zay, izay mahatonga an'i Jesosy miteny hoe anaka omeo ahy ny fonareo, atolory ahy ny fonao, mila atolotritsika an'i Jesosy le fontsika ahafahany miditra hanova antsika, fa raha antsika zany an, ary io mandeha par fotoanany. Arakaraka ny fotoana ny Tompo. Zay mahatonga ohatra hoe mitory ianao zany ohatra hoe fitafiana ivelany, be dia be tsy mandray an'io satria mbola tsy tonga Fanahy Masina mamangy an'io olona io. Fa rehefa ny Fanahy Masina mamangy an'io, miaiky izy, tonga de miaiky automatique. Firifiry ny olona tsy mino fa Jesosy dia Andriamanitra, firifiry ny tsy mino hoe tsisy Andriamanitra zany, fa rehefa Jesosy midina manova an'io olona io, miova tampoka izy. Haleloia. Ka zay le hoe mpananatra dia ny Fanahy Masina. Fanahy Masina no manova. Haleloia. Satria marina mankany am-piangonana izy, mivavaka izy, fa izy dia mbola ao anatin'le hoe fitafiana Jezabel, fitafiana Jezabel. Ka indraindray ihany koa tsy voatery hoe Fanahy Masina fa le Fanahy Masina ihany koa ohatra hoe miditra amin'ny olona anankiray, ataony fitaovana le olona anankiray an. De le olona vao mandray an'iny teny vao mihaino an'iny tonga de mibebaka tanteraka tonga de miala am'le izy. Fanahy Masina koa am'zay fotoana zay nidina, niditra an-tsehatra. Fa indraindray ataon'ny Tompo fitaovana ihany ohatra za eto fa hitory hitory mety hoe afaka 5 taona, 6 taona le olona vao mahatsapa. Fa misy koa arakaraka satria ny fiasan'Andriamanitra tsy fiasan'olombelona. Haleloia, ka hivavaka antsika hangataka ny herin'ny Fanahy Masina. Ilay Fanahy Masina hitoetra satria niteny izy amin'ny farany hoe hitoetra eo aminareo ary ao anatinareo. Le Fanahy Masina koa ihany koa zany an, fa ianareo izy mahafantatra azy satria mitoetra eo aminareo izy ary ao anatinareo. Eo amintsika ny Fanahy Masina ivelany dia ao anatiny. Izay mahatonga hoe mila madio aloha tsika vao afaka miditra ny Fanahy Masina. Amen. Madio tsika vao miditra ny Fanahy Masina. Fa indraindray izy ivelany. Izay nahatonga an'i Jesosy niteny hoe indro aho mandondona eo am-baravarana izy. Indro aho eo am-baravarana izy ka mandondona. Amin'ny Apokalypsy. Dikan'izay Jesosy mbola eo ivelany. Fa mila miditra ao anatintsika ny Fanahy Masina. Ka hivavaka antsika. Aleloia. Andriamanitra Rainay tsara indrindra ry Fanahy. Andriamanitra mahery. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Mangataka izay Jesosy ny herin'ny Fanahinao Masina hidina ato anatinay. Hangataka ny Fanahinao Masina hitoetra eto aminay amin'izao fotoana izao. Fanahy Masina mila Anao izahay. Mangetaheta Anao ilay Fanahin'ny fahamarinana izahay. Mangetaheta Anao ilay Mpananatra izahay. Avia Fanahy Masina midina eto aminay. Avia Fanahy Masina midina eto aminay. Manatreha eto aminay Fanahy Masina amin'izao ora sy fotoana izao. Mangetaheta Anao izay Fanahy Masina. Mangetaheta Anao. Mila Anao, mila ny herinao, mila Anao izay Fanahy Masina ô, midina eto aminay, mandrosoa ato anatinay, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, ilay Fanahin'ny fahamarinana, ilay Fanahin'ny fahamasinana, ilay Fanahy mpananatra, mampibebaka, Fanahy Masina ô midina Ianao. Aoka ny herinao hidina eto Fanahy Masina ô. Hisokatra ho anay ny lanitra, hisokatra ho anay ny varavaran'ny lanitra. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô. Manatreha izao fotoana izao Ianao satria fotoana iarahanay aminao izao Fanahy Masina ô. Fotoana angetahetanay ny anaranao, ny herinao, ny hosotrao. Fanahy Masina ô midina satria zanakao izahay. Zanakao izay Fanahy Masina fa manatreha izao fotoana izao Ianao, manatreha satria ny anaranao no asandratra eto ato, ny anaranao no asandratra eto. Haleloia. Amen. Mbola angataka ny Fanahy Masina hatrany tsika. Angataka ny Fanahy Masina tsika, mbola vakitsika ny tenin'Andriamanitra. Mangataka antsika ilay afon'ny Fanahy Masina. Haka verset maromaro tsika ato amin'ny Apokalypsy dia ato amin'ny Asan'ny Apôstôly dia ao amin'ny Isaia. Apokalypsy toko faha Atsika ny Apokalypsy toko faha-4. Apokalypsy toko faha-4. Andininy fahadimy. Apokalypsy toko fahaefatra andininy fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy elatra sy feo ary kotrokorana nivoaka avy tamin'ny seza fiandrianana, ary nisy jiro fito nirehitra teo anoloan'ny seza fiandrianana. dia fanahy fiton'Andriamanitra ireo. Noveriko indray mandeha ary nisy elatra sy feo ary kotrokorana nivoaka avy tamin'ny seza fiandrianana, ary nisy jiro fito nirehitra teo anoloan'ny seza fiandrianana, dia fanahy fiton'Andriamanitra ireo. Amen. Nisy jiro fito nirehitra teo anoloan'ny seza fiandrianana, dia ilay seza fiandrianan'Andriamanitra. Dia ny fanahy fiton'Andriamanitra dia nisy jiro fito nirehitra teo anoloany. Ireo ilay fanahin'ny Ray, anankifito. Ka ireo fanahy fito ireo dia mila mirehitra mandrakariva. Miteny izy eto hoe mirehitra, le jiro fito io mirehitra eo anoloan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Dia hovakintsika ihany koa mino aho fa. Izay no tian'ny Tompo ambara. Asan'Apôstôly, Asan'Apôstôly toko faharoa. Dia fantatsika tsara io tamin'ny andron'ny Pantekosta. Ary anatin'ny miomana amin'izany tokoa tsika izao an. Aleloia. Asan'Apôstôly toko faharoa. Andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Ny nilatsahan'ny Fanahy Masina tamin'ny andron'ny Pantekosta sy ny toriteny nataon'i Petera tamin'izany. Ary nony tonga ny andro Pantekosta dia teo amin'ny fitoerana iray izy rehetra. Ary nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofofo, ka nanenika ilay trano niangonana. Ary nisy lela maro mitarehin'afo niseho taminy, izay nizarazara ary nipetraka tamin' izy rehetra isan' olona izany. Ary samy feno ny Fanahy Masina izy rehetra ka dia niteny tamin' ny fiteny maro samy hafa araka ny nampitenenan'ny Fanahy Masina azy. Aleloia. Nisy lehilahy maro, lehilahy afo. Ary nisy feo tonga tampoka ary nisy lehilahy maro mitarihin'afo, ya, nisy tarihin'afo, lelan'afo zany izay teo amin'ny lohan'ny mpianatra, izany hoe amin'ny tontolon'ny ara-panahy zany. Le afo dia afon'ny Fanahy Masina izay tonga teo, nisy rivotra aloha nifofofofo, io le rivotra ny Fanahy Masina, le rivotra mitsoka, mbola hangataka an'io ihany koa tsika rehefa avy eo hoe mila antsika zany, mila zany tsika velombelona le Fanahy ao anatintsika, le afo ao anatintsika velona mirehitra. Aleloia. Ka ny mpianatra zany teto dia feno ny herin'ny Fanahy Masina. Le afo rehefa tonga dia sao ianao mahatsapa hafanana, sao ianao mahatsapa sahalan'ny courant ny vatanao dia zay le afon'ny Fanahy Masina. Amin'ny tontolon'ny ara-panahy feno afo ianao amin'iny. Fa raha olona mijery anao tsy mahita an'le izy raha ohatra hoe mijery physique ohatr'izao. Fa amin'ny tontolon'ny ara-panahy zany dia afo, tonga eo aminao le afo. Amen. Ny mpianatra dia nandray an'izany, nandray le hery. Dia hitantsika ny zavatra nitranga fa niteny amin'ny fiteny samihafa izy ireo ary Petera izay tsy sahy niteny lasa nitory. Amen. Izany daholo le fiasan'ny Fanahy Masina amin'ny olona anankiray. Dia ny fahatelo izany dia le Isaia toko faha-11 io, izay mbola le Fanahy fiton'Andriamanitra. Le afo, io afo io rehefa tonga amintsika dia le Fanahy fito, le Fanahy fiton'Andriamanitra. Iny nameno an'ireo mpianatra. Dia mila feno an'io koa isika zany ankehitriny. Vakiko ny teny amina vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy hoe Isaia toko faha-11 andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo ary hisy solofo mitsimoka eo amin'ny fototr'i Jese ary hisy mitrembona avy ao amin'ny fakany ary ny fanahin'ny Tompo hitoetra ao aminy dia ny fanahin'ny fahendrena sy ny fahazavan-tsaina, fanahin'ny fanoran-tsaina sy ny faherezana, ny fanahin'ny fahalalana sy ny fatahorana an'Andriamanitra. Ary ho hanitra ankasitrahana aminy ny fatahorana ny Tompo ka tsy hitsara araka ny hitan'ny masony izy na hampiaiky araka ny ren'ny sofiny. Hitantsika fa misy fito ireo fanahy eto. Ny fanahin'Andriamanitra anankiray ihany fa le izy zany le fiasany no mizarazara fito eto, le fiasany. Indraindray zao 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 namaky an'io aho tamin'ny voalohany dia tsy arako hoe ahoana ry fanahy fito nefa ity hoa enina ihany. Fa raha mamaky tsara anao dia fito eo. Ary ny Fanahin'ny Tompo hitoetra ao aminy. Raha izay, ny Fanahin'ny Tompo hitoetra ao aminy. Le Fanahin'Andriamanitra rehefa mitoetra ao anatinao dia Fanahy mahery. Io le Fanahy mahery. Mahery izy rehefa tonga ao aminao. Zay nahatonga anao niova. Zay nahatonga anao nibebaka satria le herin'ny Fanahy Masina ao anatinao. Mitondra hery. Ny faharoa, ny fanahin'ny fahendrena. Ny fahatelo, fanahin'ny fahazavan-tsaina. Fahefatra, ny fanahin'ny fanoloran-tsaina. Fahadimy, fanahin'ny faherezana. Fahenina, fanahin'ny fahalalana. Fahafito, fanahy fatahorana an'Andriamanitra. Reo zany le fanahy fito, le fanahy fito zay lazainy eo amle seza fiandrianany le jiro fito. De i raha mamaky koa tsika ny asa ny apokalypsy de miteny izy izao izy le mitana le le ina le teneniny ao amin'ny apokalypsy le jiro fito, le kintana fito. Mbola le ministeran'ny mbola hoe mbola le resaka fanahy masina ihany teneniny eo ary ny fiangonana. Fiangonana fito Azia. Le fiangonana fito ny ao apokalypsy. Le isa fito dia isa masina, fahatanterahana io isa fito io. Ka rehefa ianao nandray an'i Jesosy ka mila tonga amin'le faha perfection, fahatanterahana zany fa ahoana moa zany perfection zany? Tonga zany teny gasy hoe tonga lafatra, tena hoe tonga amin'le toerana, tanjona zany ianao feno tanteraka le Fanahy Masina. Satria raha mbola io zany tsy feno de zay mahatonga ny olona anankiray mbola tsy mandeha amin'ny fahamarinana izy, mbola tsy mandeha amin'ny fahamasinana izy. Mahalala an'i Jesosy izy, mahalala ny tenin'Andriamanitra izy, mahalala ny fibebahana izy fa mbola mifangaro. Dia amin'izay fotoana izay mila feno ao anatintsika le Fanahy Masina, mila feno, zay vao tonga le afo. Mila feno an'ireo rehetra ireo Fanahy fito teo zany tsika. Mino aho fa io no tian'ny Fanahy Masina hazavaina, dia zay vao tonga le Fanahy fito, le le afo azafady. Zay vao tonga le afo. Hivavaka tsika zany hangataka ny afon'ny Fanahy Masina. Le afon'ny Fanahy Masina mino antsika, angatahantsika tena hoe hirehitra hifeno ao anatintsika, dia rehefa avy eo tsika mangataka ihany koa tsika ny diloilon'ny Fanahy Masina. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, indreto izay mbola miantso ny anaranao, indreto izay Jesosy mbola mangataka ny herinao, dia ilay herin'ny Fanahinao Masina. Teo izay Jesosy dia nangataka ny hitoerany sy hanatrika anay amin'izao fotoana izao. Fa ankehitriny koa izay Jesosy ô, dia mangataka ilay afonao izay manoloana ny seza fiandriananao, dia ilay afo fitonao Tompo malala ô, hidina aminay, hanafana anay, hameno anay, Fanahy Masina ô, afanao izay Fanahy Masina ô, areheto ato anatinay ny teninao Fanahy Masina ô, aoka ianao hirehitra hiledaleda ato anatinay, hitondra hery ho anay, Fanahy Masina ô, mamenoa anay, fenoy ny afonay, ny afonao, fenoy ny afonao ny tenako manontolo, fenoy ny afonao manomboka eo amin'ny lohako, Fanahy Masina ô. Fenoy aho, fenoy aho Fanahy Masina ô, fenoy aho Fanahy Masina ô, aoka Ianao no hameno, aoka Ianao no hameno, hameno ny banga, hameno ny tsy ampy, Fanahy Masina ô, fenoy ny afonao, areheto ny afonao hiredareda aty anatinay, Fanahy Masina ô, velombelomy izahay, afanao izahay, Foano izay rehetra mampangatsiaka ny ara-panahinay. Fanahy Masina ô, rehefa tonga Ianao, miova ny zavatra rehetra. Rehefa eo Ianao, miova ny zavatra rehetra. Koa midina eto ny afonao, midina eto ny afonao, midina eto ny afonao, Fanahy Masina ô. Harebo shekarabo, horababo sharararara, horabo shakarabababa shara. Henoy ny afonao aho Fanahy Masina ô. Fenoy ny afonao Fanahy Masina. Fenoy ny afonao Fanahy Masina. Karibasy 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 karibasy. Haleloia Fanahy Masina fenoy. Fenoy ny tenako manontolo. Fenoy ny tenako manontolo Fanahy Masina. Mangetaheta Anao Fanahy Masina. Mangetaheta Anao Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Fenoy Fanahy Masina. Fenoy Fanahy Masina. Fenoy ny herinao. Fenoy ny hosotrao. Fenoy Fanahy Masina. Maina Anao aho. Maina Anao aho Fanahy Masina. Ka mila ny afonao. Mila ny afonao hanafana, hameno ahy. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Mamenoa anay Fanahy Masina. Dia ho feno tafotafo izay, feno tafotafo izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina ô, ka hiala ny ny banga rehetra ho fenoinao, ny banga rehetra ho fenoinao. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô menoa. Henoy Fanahy Masina ny afonao izay. Aleloia. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Ankehitriny izay Tompo malala ô, mbola mangataka ny rivotra ny Fanahy Masina hifofofofo, hifofofofo hameno anay. Ny rivotra hamelombelona anay indray. Ny rivotra ny herinao Fanahy Masina hamelombelona anay. Ka izay rehetra matimaty amin'ny fiainanay, atsanganao indray Fanahy Masina ô. Atsanganao indray Fanahy Masina ô. Haleloia. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, afanao izay, afanao izay Fanahy Masina ô. Haleloia. Amen. Amen. Dia amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny diloilon'ny Fanahy Masina izay efa fantatsika moa izany ny diloilon'ny Fanahy Masina dia ny anosorana antsika. Mila an'io hosotra io tsika satria io izany le hitondrana antsika amin'ny dimension vaovao, dimension fisondrotana ara-panahy. Indraindray asondrotrin'Andriamanitra amin'ny toerana anankiray tsika. Ianao zany mety tsy mahalala zay le hoe Andriamanitra no manandratra. Le fampianaran'olombelona ankehitriny, le fanarahantsika an'i Jesosy tsy mitovy amle tsy any am-pianarana mihitsy, tsy resaka école mihitsy. Diso le fampianarana ankehitriny, mila mianatra mandinika, marina antsika mila mandinika an'io, antsika personnel mila mandinika ny tenin'Andriamanitra. Dia manoratra misy zavatra soratana fa araka ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Fa ankehitriny le fampianarana lasa mitovy amin'ny fampianarana le fitondrana ny fiangonana, mila mianatra dia mila mandeha par maitrise, par diplôme, tsy mitovy any amin'ny école. Tsy ampitovintsika ny any amin'ny école le fanan'Andriamanitra, ny halebiazan'Andriamanitra. Tsy fisainan'olombelona ny fisainan'Andriamanitra. Izay le teneniny ao amin'ny Matio. Vakiko mihitsy le tenin'Andriamanitra. Satria mandeha étape par étape fitondran'ny Fanahy Masina, izay le fampianarana sandoka ankehitriny, ilay fitarihan'ny Tompo sy fanandratany antsika. Tompo mihitsy zany manandratra antsika, Jesosy mihitsy mitondra antsika amle dimension par dimension. Ohatra ianao voalohany indrindra evangeliste ny antsoina anao, iny evangeliste iny an, satria misy ministera ao amin'ny fiangonana anankiefatra angamba zay raha tsy anankidimy, apotre, evangeliste, de anankiroa iny Jesosy. Docteur dia ina koa nga ny anankiray iny? Docteur dia le ny maha docteur zany manasitrana. Andraso eto le tenin'Andriamanitra. Ia, eto amin'ny andininy faha-15 Matio toko faha-15 io. Andininy Amin'ny andininy voalohany vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Dia nankeo, dia nankeo amin'i Jesosy ny Fariseo sy ny mpanoradalàna sasany avy tany Jerosalema ka nanao hoe, Nahoana ny mpianatrao no mandika ny fampianarana voatolotry ny razana? Fa tsy mba manasa tanana izy raha hihinan-kanina. Ary izy namaly ka nanao taminy hoe, Nahoana kosa ianareo no mandika ny didin'Andriamanitra noho ny noho ny fampianarana voatolotra anareo? Fa Andriamanitra efa nanao hoe, Manajà ny rainao sy ny reninao, izay miteny ratsy ny rainy na ny reniny dia atao maty tokoa. Fa hoy kosa ianareo, na zovy na zovy no hilaza amin'ny rainy na ny reniny hoe, Efa fanatitra ho an'Andriamanitra izay rehetra tokony hahazoanao soa avy amiko, dia tsy mba hanaja ny rainy akory izy. Koa dia foananareo ny tenin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo. Iza ilay tiako hotenenina eto? Amin'ny andininy faha-7, Ry mpihatsaravelatsihy, marina ny naminanian'i Isaia anareo hoe, Ity firenena ity manaja ahy amin'ny molony, fa ny fony kosa lavitra ahy. Koa foana ny ivavahanareo amiko. Raha mampianatra ny didin'olombelona ho fampianarana izy. Izay le lazaiko teo hoe le didin'olombelona. Lasa mpiarin'olona ity tenin'Andriamanitra ity, ampianaro mitovy amin'ny fampianaran'olombelona. Tsy olombelona, zay le nangatahantsika le fanahy mpananatra teo, le fanahy mpitarika teo. Satria le fanahy masina mihitsy mananatra. Ary le dimension niveau spirituel, Jesosy mihitsy mampitombo an'io. Jesosy mihitsy, enao automatique mahatsapa hoe mitombo aho zany. Automatique enao mahatsapa hoe tsy le fiainana ara-panahiko teo sasy fiainana ara-panahiko zany. Za de tena mahatsapa an'zany hoe entiny niveau par niveau. Izy mihitsy no manosotra antsika, manosotra antsika ho evangeliste, manosotra antsika ho apostoly, manosotra antsika ho docteur, manosotra antsika ho mpaminany, Jesosy mihitsy. Haleloia. Tsy olombelona. Fa le olona nataon'Andriamanitra fitaovana, ohatra hoe Samoela zao nataony fitaovana hanosotra an'i Davida. Fa alohany Samoela hanosotra an'i Davida, Davida nantsoina. Davida voafidy, voafidin'Andriamanitra, nisehoan'i Samoela mihitsy ny teny hoe misy olona nosorako, zanak'i Jese, tsy izay anaran'ny dadany iny, raha tsy diso aho. Dia i Davida no voatendry dia nalaina ilay diloilo nanosorana azy. Iny diloilo iny dia mariky ny Fanahy Masina nanandratana an'i Davida ho mpanjaka. Fa Davida tsy eo no eo tonga mpanjaka. Izay ihany koa mila fantatsika. Tsika mangataka Fanahy Masina, mangataka ny diloilo, mangataka ny afo. Tsy eo no eo. Tsy eo no eo satria tsy maintsy mandalo fizahan-toetra aloha. Aleloia. Fizahan-toetra ngeza be lalovantsika aloha vao tonga amin'ilay toerana. Fa raha tsika tsy mahazaka, tsy tonga, tsy mandalo io fizahan-toetra io dia hitovy amin'i Saoly. Delete, esorin'Andriamanitra. Ka izay nahatonga ny tenin'i Jesosy an'ireto Fariseo sy mpanora-dalàna teto. Satria foana hoy izy, foananareo, manafoana ilay tenin'Andriamanitra mihitsy, manafoana. Zava-poana ilay diplaoma, izao, fa Andriamanitra mihitsy no manandratra. Aleloia, zay le fampianaran-diso ankehitriny be dia be no voafandrika, voafandrika amin'ilay fampianaran-diso. Tsy mandeha amin'izany fijerin'olombelona ity hoe ianao apetraka eto fa manana diplaoma zao apetraka. Andriamanitra mihitsy no manendry, Andriamanitra mihitsy no mitondra aminao ny toerana anankiray. Aleloia. Ka hivavaka izany tsika hangataka ilay didilin'ny Fanahy Masina. Angataho amin'ny Tompo, Tompo ampitombo ny finoantsika, ampitombo ilay fanahy anatintsika, ampitombo. Izy no hitondra antsika amin'ny toerana hitondrany antsika. Tsy tsika mandidy azy, tsy tsika izany mandidy azy, fa ny sitrapony no tanteraka. Dia ny anjarantsika dia mangataka foana, mangataka foana, mangataka foana. Alléluia. Hivavaka antsika, hangataka ny diloilon'ny Fanahy Masina. Andriamanitra Rainay tsara indrindra, indreto izay mbola miaraka eto manandratra ny feonay any aminao Tompo ô. Mangataka ny diloilo ny Fanahy Masina nosorana ho anay. Hosoro ny diloilonao izay Fanahy Masinao. Hosoro ny diloilonao izay Fanahy Masinao. Aza avelanao handeha amin'izao izay handeha irery izay Fanahy Masinao. Fa mila ny hosotrao, mila hosotra vaovao avy aminao izay Fanahy Masinao. Dia ilay diloilon'ny Fanahinao Masina, ilay diloilon'ny Fanahinao Masina. Hosoro ny diloilonao izay Fanahy Masinao. Hosoro ny diloilonao izay Fanahy Masinao. Tahaka nanosoranao an'i Davida, tahaka nanosoranao an'i Davida. Nanosorana ho anay. Tompo malala ô, mila ny hosotrao izay, mila ny diloilonao izay Fanahy Masina ô, eo amin'ny lohanay, ny eo amin'ny volonay hosoro Jesosy ô, hosoro ny hosotrao, hosoro ny diloilonao, esoro ny tsy avy aminao rehetra, aoka Ianao no hanosotra anay, aoka Ianao no hametraka ny tananao Jesosy eo ambony lohanay, ka hosoro hosotra vaovao izay Jesosy ô. Ento amin'ny dimension vaovao zay Jesosy malala ô. Oh Jesosy ô, mila ny hosotrao zay. Mila ny hosotrao zay Fanahy Masina ô. Ka tsy tahaka ny voana eto. Tsy tahaka ny idirana eto ny voanay. Fa hery vaovao ny azonay. Hosotra lehibe no azonay. Ka hosoro izay Tompo ô. Hosoro ny dininao zay. Hosoro ny dininao zay. Saotra Fanahy Masina ô. Saotra Fanahy Masina ô. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Misaotra Tompo, misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Alléluia. Ankehitriny tsika dia hiditra amin'ny combat spirituel. Azafady hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra tiako tenenina dia izay fanahy masina izay ihany hitondrantsika ny tenin'Andriamanitra. Satria izay ny hitako hoe hitarihan'ny Tompo antsika eto. Hivavaka antsika alohan'izay zavatra izay. Aleloia. Andriamanitra ry Zanaka ary Fanahy Masina ô, misaotra Anao lehibe indrindra Tompo ô, any amin'ny vavaka rehetra nasandratra teto, ny amin'ny fanazavana, ny amin'ny Teninao izay tianao ambara aminay, ampahafantarina anay, ampahafantarinao ny zava-miafina, ampahafantarinao amin'ny tsy fahalalanay, misaotra Tompo ô. Ankehitriny raha handre ny Teninao izay, sakafon'ny Teninao izay, satria ny Teninao dia sakafon'ny fiainanay, ny Teninao dia sakafo ny fanahinay. Koa mitenena aminay Fanahy Masina, mitenena aminay fa vonona hihaino Anao izay, satria mangetaheta Anao izay Fanahy Masina, mangetaheta Anao izay. Ka midina Fanahy Masina, hiteny aminay eto, hananatra anay eto, hampahalala anay eto, Izay rehetra banga amin'ny fiainanay, izay rehetra tsy fantatray, sokafy ny masom-panahinay mba tena hihiratra ka hahalala ny sitraponao hatrany. Misaotra indrindra Fanahy Masina ô, fa efa eto Ianao miaraka aminay, efa eto Ianao hampiteny ahy ary hampidino ambany dia ambany, hihetra ambany dia ambany, fa aoka Ianao irery ihany no hisandratra. Ka dia saotra dera laza voninahitra Anao. Anao izay trano indrindra mandrakizay. Amen. Alléluia. Amin'izay tenin'ny Fanahy Masina izay ihany izany tondrantsika ny teny. Dia Ilay fanahy fiton'Andriamanitra no jerentsika izany. Inona marina moa ilay fanahy fiton'Andriamanitra? Fanahy fiton'Andriamanitra. Mino aho fa efa hita, efa hitantsika daholo ilay tantaran'i Estera iny, efa vitantsika nanomboka amin'ny voalohany, efa hatramin'ny farany. Fa antsika moa izany manaraka izay fitarihan'ny Tompo foana, manaraka izay fitarihan'ny Fanahy Masina. Ilay fanahy fiton'Andriamanitra ho jerentsika ilay Isaia, Apokalypsy teo efa. efa novakintsika fa hovakintsika ihany koa Apokalypsy toko fahatelo andininy voalohany nitondrantsika azy. Apokalypsy toko fahatelo andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Sardisy. Izao no lazain'ilay manana ny fanahy fiton'Andriamanitra sy ny kintana fito, Fantatro ny asanao fa manana anarana ho velona ianao kanjo kanjo maty ihany. Hitantsika eto izany, ny tiako alaina eto izany dia hoe izao no lazain'ilay manana fanahy fiton'Andriamanitra. Ilay manana fanahy fito. Dia Apokalypsy efa novakintsika teo dia ilay misy afo mirehitra eo anoloan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra, dia ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Dia Isaia efa novakintsika teo fa averiko vakiana io. Isaia 11 1 à 3. Ary ny fanahin'ny Tompo hitoetra ao aminy. Dia tonga dia raisiko izany hoe ny fanahin'ny Tompo dia fanahy mahery. Dia fanahy fahendrena, fanahy fahazavan-tsaina, fanahy fanoran-tsaina, fanahy faherezana, fanahy fahalalana sy ny fatahorana an'Andriamanitra. Alléluia. Raisiko le fanahy, fanahy mahery jerentsika voalohany indrindra. Ny fanahy fiton'Andriamanitra, fanahy mahery. Efa nazavaiko teo hoe ny fanahin'ny Tompo hitoetra ao aminy. Voalohany indrindra zany tsika rehefa nandray an'i Jesosy, rehefa za nandray an'i Jesosy dia tonga le Fanahy Masina ao anatintsika dia tsika le nahazo tombo-kase, nahazo tombo-kasen'ny Fanahy Masina tsika dia mitoetra tonga Jesosy zany hitoetra eo amintsika, mitoetra, mitoetra zany ahoana? Mety hoe misy olona zany ampandrosoanao, tonga ao an-tranonao izy de mitoetra ao aminao, aleloia, fa eto de mbola mitoetra Jesosy eo fa mbola tsy ao anatiny, amen. Tonga mitoetra eo anilanao eo izy, miresaka antsika ohatra de eo izy, mandeha n'aiza n'aiza alehantsika de eo, eo le Fanahy Masina, zay mahatonga antsika hoe hatramin'ny fahazazantsika satria tsika voafidy efa teo ny Fanahy Masina, efa teo izy niaro antsika, efa teo izy manome izay rehetra ilaintsika banga amin'ny fiainantsika fa tsika tsy mahalala satria mbola jamba tsika, satria tsika mbola zaza de mety hoe mbola tsy afaka hoe andeha hoe ianao zaza iny andeha hanao asan'ny Tompo fa le fanahin'Andriamanitra efa eo satria efa voafidy ianao hatrany am-bohoka tahaka an'i Jeremia. Aleloia. Dia izay izany hoe mitoetra eo amintsika le fanahin'Andriamanitra. Eo foana izy, eo foana izy. Fa ahoana izany hahatonga ilay fanahy hitoetra ao anatintsika? Tonga eo amintsika izy mitoetra ao anatintsika, miditra ao anatintsika, tiako tenenina hoe ao anatintsika. Voalohany indrindra antsika mangataka azy isan'andro isan'andro, manana firaisana amin'ny Fanahy Masina, miresaka amin'ny Fanahy Masina. Raha antsika te hanana intimité amin'ny Fanahy Masina dia tsy be namana. Fa raha vao tsika maro namana tsy heno feon'ny Fanahy Masina jamais. Alléluia. Fa ianao te hifandray amin'ny Tompo zany, amin'i Jesosy, dia mila ianao zany mi-calme, calme, mitokana. Tsy voatery tsy hifandray amin'olona fa afaka miresaka amin'olona ianao fa tsy tout le temps ianao amin'olona foana. Dia manaraka izay ihany koa, fandehananao amin'ny fahamarinana, fahamasinana, fatahoran'Andriamanitra. Ireo dia tsy maintsy iainanao isan'andro isan'andro, minitra segondra, tsy maintsy arahantsika io. Fahamarinana, fahamasinana. Fahatahorana an'i Jesosy ireo telo ireo. Dia amin'izay fotoana izay ianao mandeha miaraka ny teneniko teo hoe mitokana, miresaka, manontany, dia eo manomboka aheno ny feony tsikelikely ianao. Dia rehefa avy eo, rehefa anao mitokana foana, mitokana foana, dia izay irery no anao no ahenoanao ny feony miteny aminao anatinao. Dia amin'izay fotoana izay rehefa hitan'ny Tompo masina le le toerana misy antsika, le fontsika, fisainantsika, masontsika, lelantsika, sofina, mila masina daholo ireo. Efa masina io, hamasinin'ny Tompo dia miditra izy ao anatintsika. Izy mitoetra ao anatintsika. Fa raha mbola tsy masina dia mbola ivelan'i Jesosy. Alléluia. Ivelany. Ka rehefa tonga zany ny Fanahy Masina, indraindray izy tonga eo anilantsika izy dia miteny hoe tsy fantatra antsika. Fa tsy voatery hoe ao anatintsika izy amin'iny. Présence-ny zany iny, fanatrehana, manatrika. Dia hojerentsika zany izay Fanahy Mahery izay ny ahoana ny fiasan'ny Fanahy Mahery eo amin'ny fiainantsika. Jerentsika azafady Genesisy, Genesisy toko faha-37 andininy faha-18. Genesisy 37 18. Genesisy 37 18 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nahatazana azy eny lavidavitra eny ny rahalahiny. Koa raha tsy mbola nanakaiky azy Josefa, dia niray tetika hamono azy izy. Dia niresaka hoe izy, Indro tamy ilay mpanonofy. Koa ankehitriny, andeha hovonointsika izy ka hatsipintsika ao anatin'ny ao anatin'ny anankiray amin'ireto lavaka ireto. Ary dia aoka holazaintsika hoe efa lanin'ny biby masiaka izy, dia ho hitantsika amin'izany no na hanao ahoana ny nofiny. Fantatsika moa izany fa feno fialonana ireto rahalahin'i Josefa noho ny le hosotra efa tao amin'i Josefa. Amen. Noho ny Josefa efa voafidy. Josefa tsy nahalala, Josefa tsy nahafantatra. Izay no teneniko hoe tsika hatramin'ny fahazazantsika efa voafidy tsika. Dia matetika ny olom-boafidy dia maro ny zavatra sedrainy hatramin'ny fahazazantsika. Fa le herin'Andriamanitra manodidina antsika dia efa miaro antsika izy. Fa tsy hitantsika maso, tsy fantatsika satria tsika mino mbola tsy converti, mbola tsy nandray an'ny Tompo. Dia eto le fanahy mahery tao amin'ny Josefa no tsy zakan'ireto rahalahiny. Le herin'Andriamanitra eo amintsika io tsy zakan'olona. Ka mahatonga antsika rejeté. Indraindray tsika halan'olona, indraindray tsika mandalo fanenjehana, indraindray tsika dia ohatra hoe tsika naninona loatra za ty, ohatran'izay zavatra rehetra ohatran'ny mitranga amiko. Fa tsy maintsy, tsy maintsy io, tsy maintsy izay ny hitranga aminao. Satria le fanahy mahery ao anatinao tsy mahafaly an'ny devoly. Ka le manodidina anao automatique tsy tia anao, mankahala anao. Amen. Iny hatramin'ny fahazazan'i Josefa, efa tao aminy ny herin'Andriamanitra. Hitantsika izy efa nanofy, efa nahita fahitana. Dia mbola misy misy anankiray ihany koa. Dia le fanahy mahery tiako hazavaina eto zany, le Le sedra, inona moa zany hoe, le sedra nolalovan'i Josefa nefa izy mbola zaza de efa natsipy anatin'ny lavaka le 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 ady natrehin'i Josefa zany fa nahery izy nefa zaza, nahery. Mafy an, satria tsy tsy zavatra fantatry ny zavatra manjo anazy any an-tany lavitra, tonga andevo izy, tsisy iza n'iza tany. Fa nahery izy satria efa eo, efa eo ny Fanahy Masina. Ka rehefa olona zany feno an'io Fanahy Mahery io dia tsy maintsy io mandalo an'ireo zavatra ireo. Alléluia. Davida raha mijery tsika, satria izaho moa zany tsy nijery ny tsy dia mbola fa azoko an-tsaina ihany hoe nanao ahoana Davida ihany koa. Davida ihany koa fa voafidy. Fa le fanahy mahery tao anatiny a, dia Davida indray koa voahilikilika, samy voahilikilika ihany koa Davida satria izy any an-tsaha foana izy, niandry ondry foana. Ny rahalahy nipetraka anilan'ny rainy satria izy any an-tsaha foana niandry ondry. Ohatr'izay zany rehefa ao anatinao le fanahy mahery dia efa maneke satria tsy maintsy lalovanao na tianao na tsy tianao. Tsy maintsy misy zavatra lalovanao hatramin'ny fahazazanao. Amen. Hatria le fanahy mahery ao anatiny efa tsy zakan'ireo rahalahiny ireo. Dia tany ambanivohitra hitantsika izy eny. Hitantsika hiady amin'i Goliata. Rahalahy niteny mafy azy ary tezitra hoe inona ny ataonao aty tsisy idiranao. Satria tsy fantany izy ireo fa le fanahy mahery efa ao anatin'i Davida mahatonga azy andeha. Dia efa ao anatinao le fanahy mahery ange efa eo. Inona ny risque azy andeha hiady amin'i Goliata? Ireo rahalahiny tsy nanampo hoe ino koa hidiranao amin'izany. Tsy fantan'olo anao ohatran'ny rejeté anao rehefa eo aminao io fanahy masina io. Fa rehefa tonga ny fotoana ny Tompo manandratra anao. Dia jery amin'izay koa tsika le fanahy adino koa izy le Josefa natao tao an-tranomaizina noho izy tsy nanaiky any vadiny Potifara. Dia ny faharoa fanahin'ny fahendrena. Jerentsika koa fanahin'ny fahendrena io. Genesisy toko faha-37 ihany, andininy fahadimy. Ya, andininy fahadimy. Ary nanonofy Josefa ka nambarany tamin'ireo rahalahiny dia vao mainka nankahalany azy izany. Fa efa nilaza taminy hoe izy, mba henoy kely ange izao nofy izao. Indro namehy amboara tany an-tsaha isika, ary indro niarina ny amboarako sady nijoro. Ary indreo nilahatra manodidina kosa ny amboaranareo ka niankohoka teo anatrehan'ny amboarako. Ary hoy ny rahalahiny taminy, Moa hanjaka aminay tokoa va ianao? Na hanapaka anay tokoa va ianao? Ary izany nofiny sy teniny izany dia vao mainka nankahalany azy. Mijanoko eo an. Hitantsika izany ireto rahalahiny ireto efa nankahala an'i Josefa. Efa fantan'i Josefa mankahala azy ny rahalahiny. Alohan'ny nanipazana azy tao anaty lavaka, efa hitany noho ny hoe nofy nomen'ny Tompo azy, révélation sy ny sisa izany satria efa voafidy Josefa araka ny teniko teo. Dia iny tsy zakan'ireto rahalahiny ireto hoe fa maninona izy ihany no manonofy, maninona ny fa zahay tsy manonofy an. Hitantsika amin'izay ilay fialonana sy fankahalana. Ny zanak'Andriamanitra, tsika manaraka an'i Jesosy, tsy tokony hanana fialonana, tsy tokony hanana fankahalana amin'ny rahalahintsika, surtout ray tam-po amintsika. Amen. Raha ianao zany mangetaheta zavatra amin'i Jesosy, mangataka, zay mahatonga azy hoe mangataha izy dia omeny ianareo, mitadiava dia hahita ianareo. An. Mangataka ianao, za maniry Jesosy mba ataovy ohatr'izao koa za. Fa arakaraka ny angatahanao ny nomezany dia omen'i Jesosy ianao, mety tsy hitovy amin'iny, mety hoe fanomezam-pahasoavana hafa, mety hitovy, mety tsy hitovy. Fa le mankahala, le tsy tia, zay de resaka hoe lasa hoe famonoana olona iny. Amen. Sady tsy fitiavanao rahalahy antsika natao hifankatia. Fahotana eo anatrehan'Andriamanitra ka eto izany nahazo an'i Josefa dia efa fanankalan'ny rahalahiny izy. Rahalahiny ireo efa nikifoka azy fa inona nana fahendrena Josefa. Nana fahendrena Josefa. Nangina, tsy namalivaly an'ireto rahalahiny ireto. Le fahendrena efa ao anatiny. Dia io izany le fanahy fito manko hazavaiko eto. Le iray teo fanahy mahira, ny faharoa teto dia fanahy ny fahendrena. Nanana fahendrena Josefa. Nanana fahendrena. Na ny tsy nanekeny ny vadin'i Potifara, fahendrena, fahendrena. Dia fandeferana. Nandefitra an'ireto rahalahiny ireny, reto amin'ny zavatra fihetsika sy ny sisa nataony, fa izy nangina. Dia ny amin'ny andininy amin'ny fahatelo, fahazavan-tsaina. Inona koa ilay fahazavan-tsaina? Satria ato amin'ny Genesisy, ato amin'i Josefa, tantaran'i Josefa daholo izany no nandinihako an'ireto raha ireto. Ilay fanahin'ny fahazavan-tsaina Genesisy 41. 37 40. Inona koa ny tiany ambara hoe fanahy fahazavan-tsaina? 37 40. Ya, amin'ny anaran'i Jesosy vakiko ny teny. Ary sitraky ny Farao sy ny mpanompony rehetra izany hevitra izany. Dia hoy Farao tamin'ny mpanompony, Hahita lehilahy tahaka io, izay manana ny Fanahin'Andriamanitra ao anatiny va isika? Ary hoy koa Farao tamin'i Josefa, Satria efa nampahafantarin'Andriamanitra anao izany rehetra izany, dia tsy misy lehilahy manan-tsaina sady hendry tahaka anao. Ajanoko eo. Hitantsika, tsy misy hoy izy, olona lehilahy manan-tsaina, manan-tsaina sady hendry tahaka anao. Izay ilay fahendrena, fahendrena ataon'i Josefa, ilay fahanginana ireny. Mifampitohy manko ilay fahanginana, fandeferana, dia ireny an, ireny an, dia ilay fahendrena ao anatinao. Ilay fahanginana io fahendrena ngeza be sy fandeferanao io, na dia olona manao ratsy anao aza. Ny fahatelo dia fahazavan-tsaina dia izy niteny hoe manana le fanahin'ny fahazavan-tsaina ianao izy le fariseo mpanjaka na le olona ary ny olona ambony nahita an'i Josefa hoe manana fahazavan-tsaina izy. Izay ihany koa zany mila hita amintsika ny olona vao mijery antsika dia hoe manana fahazavan-tsaina intelligente sady hendry no intelligent Josefa. Amen. Jerentsika koa hoe fanoloran-tsaina. Fanoloran-tsaina dia mbola Genesisy 41 io, andininy faha-33 ka hatramin'ny faha-36. Amin'ny anaran'i Jesosy. Koa ankehitriny, aoka Farao hizaha lehilahy manan-tsaina sady hendry ka hanendry azy hanapaka ny tany Egypta. Aoka hanao izany Farao, ary aoka izy hanendry mpikarakara hitandrina ny tany sy hamory ny ampahadimin'ny vokatry ny tany Egypta amin'ny taona jina fito. Ary aoka izy ireo hanangona ny hanina rehetra amin'ireo taona tsara ho avy ireo ka hamory vary be amin'ny anaran'i Farao ho fihinana any amin'ny tanàna maro, ka aoka hitahiry izany izy, ary aoka. Ary aoka izany hanina izany ho tehirizina ao amin'ny tany ho amin'ny fotoana mosarena izay ho tonga amin'ny tany Egypta mba tsy ho simban'ny mosary ny tany. Hitantsika, tolo-tsaina nomen'i Josefa eto. Tsy tolo-tsainan'ny olona zazakely mihitsy. Jereo ilay tolo-tsaina, izay ilay hoe fanahy masina. Anao tolo-tsaina omenao an, tolo-tsaina mavesa-danja ka nanaiky Farao, mpanjaka niaiky teo anatrehan'i Josefa, nanaiky ilay fanoloran-tsaina nefa teo nisy mpanolotsaina be dia be teo. Izay hoe. Miavaka le fanahy ao anatintsika, miavaka io. Aleloia. De hitantsika zany hoe ny tolo-tsaina, nanolo-tsaina Josefa eto. Aoka hoy izy ianao hifidy lehilahy matotra, manam-pahendrena sy ny sisa. Aleloia. Amen. Ka izay zany le fanoloran-tsaina noteneniny eto hoe izao ny atao, izao ny atao, izao ny atao. Aoka hanangona vary ny ampahadiminy mandritra ny taona 7 taona hisian'le vary sy ny sisa. De hitanao le mpanjaka zany eo tonga de mandray an'le fanoloran-tsaina, le tolo-tsaina omeny Josefa. Tolo-tsaina Josefa nanome an'io tolo-tsaina io, fa tolo-tsaina avy aiza? Avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. De tohizantsika hoe fanahin'ny faherezana. Fanahin'ny faherezana, Genesis 42, 8, 17. Nakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary fantatr'i Josefa ny rahalahiny, nefa izy ireo kosa tsy mba nahafantatra azy. Ary Josefa nahatsiaro Ary Josefa nahatsiaro ireo nofy nanofisany azy ka nanao taminy hoe, Mpisafo ianareo, izany fangadihadin'ny tany no nahatongavanareo. Fa hoy izy ireo taminy, Tsia, tompokolahy, fa tonga mba hividianana ny mpanomponao. Zanaky ny lehilahy iray ihany izahay rehetra, olo-marina izahay, fa tsy mba mpisafo tsy akory ny mpanomponao. De tohizako. Ary hoy taminy, Tsia, fa izany fangadihadin'ny tany nahatongavanareo. Fa hoy izy, 12 lahy, 12 mirahalahy ny mpanomponao, zanaky ny lehilahy iray ihany, zanaky ny lehilahy iray ihany any amin'ny tany Kanana, ary indro ny faralahy dia any amin'ny rainay ankehitriny, fa ny anankiray tsy ao intsony. Ary hoy Josefa taminy, Ilay voalazako taminareo ihany hoe, Mpisafo ianareo no marina. Dia izao ary no hamantarana anareo, raha velona koa Farao, tsy hiala aty ianareo raha tsy tonga aty izany zandrinareo faralahy izany. Iraho ny anankiray aminareo ary aoka izy haka ny zandrinareo, fa ianareo hafatotra mba ho fantarina ny teninareo na marina na tsia. Fa raha tsy izany, raha velona koa Farao, dia mpisafo tokoa ianareo. Fa nataony tao an-tranomaizina hateloana izy rehetra. Eto moa zany dia ny faherezana tao amin'ny Davida. Nahery izy, lehilahy nahery. Faherezana moa zany hoe mampahery tena. Mampahery tena satria nanoloana an'ireto rahalahiny ireto izy, tena hoe vonto ny fony. Hitantsika fa nitomany izy, fa mitana an'le alahelo no zay le hoe fanahin'ny ianao zany hainao mampahery an'io tenanao io, mampionona an'io tenanao io. Marina antsika tamin'izao tontolo izao tany dia tsy mahay mionona amin'ny zavatra. Resaka fanahy faherezana zany dia fahononanao tena. Haleloia. Ka eto zany Josefa dia nahery nahita an'le rahalahiny, nampionona, niezaka namboatra ny tenany. Itsika ihany koa zany zay, satria le fanahy faherezana ao anatintsika mila haintsika mi-gérer an'io, mila haintsika mitondra an'io. Tsika mahay mi-contrôle an'io, tsika mahay. Manome ty mampahery ny tenantsika. Mety misy olona hankahala antsika, mety misy olona mety hitantsika le zavatra marina, fa le olona mihitsy manao zavatra ambadibadika mba ho tonga le izy tsy ho marina. De ianao mahita an'izay zavatra zay, mila ianao, satria tsika mandeha amin'ny fahendrena foana, mila ianao zany mahery na de hitanao ataon'ny olona io zavatra tsy mety. Nataon'ireto rahalahiny ireto eh, de nandainga vao hitan'i Josefa anie de fantany. Maro ny lainga, maro ny lainga izay hoe maro ny lainga zany azafady, maro ny lainga zany ataon'olona ohatra amintsika. Misy olona io mandainga amintsika, tena hoe miampanga antsika. Hein? Hitantsika nahazo an'i mbola Josefa ihany, vadin'i Potifara niampanga azy. Fa nampahery ny tenany izany Josefa hiarovany tena. Hiarovany tena. Ka antsika hiarovantsika tena zany, misy olona miampanga antsika, miteny ratsy antsika, dia tsika tsy tonga dia handeha hamaly an'io satria raha vao omaly tsika miady ny hafarantsika. Ary tsika, dia le izy zany mila lanjalanjainao. Miampanga anao le olona maharary. Fa mampahery anao zany. Izay le fanahin'ny faherezana izay voalazan'ny ao Efesianina toko faha-enina. Satria tsika tsy afaka hiady amin'le fahavalo satana raha tsy haintsika, tsy manana io faherezana io tsika. Amen. Tsy haiko na azontsika le hoe fanahin'ny faherezana ohatray. Hafa le fanahy mahery a, hafa le fanahy faherezana. Samy hafa reo. Amen. Dia manaraka ny fanahin'ny fahalalana. Fanahin'ny fahalalana Genesis 42 22 25. Genesis 42 22 25 amin'ny alalan'i Jesosy vakiko. Dia namaly azy Robena ka nanao hoe, moa tsy nijery taminareo, tsy niteny taminareo va aho? Ka nanao hoe, aza manota, aza manota amin'ny zaza, nefa tsy mba mihaino ianareo, koa indro fa adinina ny rany izao. Hatramin'ny 25 ilay izy. Ary izy ireo tsy mba nahalala fa Josefa nahafantatra ny teniny, araka satria nisy mpandika teny niresahany taminy. Ary Josefa dia nihodina niala teo aminy ka nitomany, ary niverina nankeo aminy indray izy ka niteny taminy, ary dia naka an'i Simeona. Ary dia naka an'i Simeona teo aminy izy ka namatotra azy teo imasony. Amen. Dia vakitsika ihany koa Genesisy 45 4 5. Genesisy 45 4 5. Satria hiditra amin'ny combat spirituel rehefa avy eo. 45 4 5. Anaran'i Josa, ary hoy Josefa tamin'ny rahalahiny, Avia manatona ahy ianareo. Dia nanantona ireo, ary hoy Josefa, Izaho no Josefa rahalahinareo, ilay namidinareo ho aty Egypta. Ary ankehitriny, ary Ekeko amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Josefa, ary hoy Josefa tamin'ny rahalahiny, Avia manatona ianareo, dia nanantona ireo. Ary hoy Josefa, Izaho no Josefa rahalahinareo, ilay namidinareo ho aty Egypta. Ary ankehitriny, aza malahelo na tezitra amin'ny tenanareo noho ny nivarotanareo ahy ho aty, fa hamonjy aina no nampandehanan'Andriamanitra ahy hialoha anareo aty. Ity tena zava-dehibe le fanahin'ny fahalalana. Le fanahin'ny fahalalana dia mila fantatrao ny zavatra ataon'ny Tompo amin'ny fiainanao. Mila fantatrao. Satria izay mahatonga antsika hoe midera Azy amin'ny soa rehetra ataony amintsika. Satria be dia be ny zavatra nataon'i Jesosy amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Mila fantatsika. Eto Josefa nahalala, dia raha mamaky tsika ny novakiko teo, hoe aza tezitra hoy izy malahelo, aza tezitra hoy izy nareo, aza malahelo, fa ny antony nahatongavako aty Egypta hoy izy dia hamonjy ahy nareo, hamonjy ahy ny fianakaviana satria hisy mosary. Hitantsika Andriamanitra io, mahalala ilay zavatra ho avy avenir antsika. Zay zany tsika hoe raha vao tsika mijery le lala, raha vao tsika zany mijery ny antsika hoe le zavatra tsaratsara satria ny devoly dia ataony zavatra tsara manoloana anao dia resin'iny ianao. Amen. Kanefa le zavatra tsara eo zany dia mety mirendrarendra anao sy ny sisa fa takaro aloha, mila mahatakatra ianao, mila mahalala ianao le zavatra nataon'ny Tompo aminao. Amen. Satria Josefa dia nahalala hoe za zany zay ny antony nitondran'ny Tompo any aty Egypta fa hamonjy ny ankohonany. Fanahy mahatakatra, mila manana fanahy mahatakatra antsika le esprit intelligence, intelligente, intelligent. Mila manana an'io tsika. Fa raha tsy izay tsy fantatsika ny sitrapon'ny Tompo, tsy fantatsika ilay zavatra nolalovantsika, tsy fantatsika. Indraindray ilay zavatra nolalovantsika passé tsy eo no eo fantatrao fa n'inona nandalo an'iny. Fa rehefa avy eo ianao tapitra an'iny dingana iny ianao vao maty, hay ve izay ny antony nitondran'ny Tompo ahy tamin'iny? Amen. Zay ilay izy rahavavy, zay ilay izy ry anadahy amin'ny Tompo. Zay ry izy rahavavy amin'ny Tompo. Ka tsika zany mila manana an'le fanahy fahalalana. Mila takatrinao hoe izao no nataon'ny Tompo tamiko, izao no zavatra nataon'i Jesosy tamiko. Amen. Ka ahafahanao midera Azy sy manome voninahitra Azy. Fa be dia be tsy mahalala, tsy mahatakatra. Fa io anisan'ny fanahy fito, anisan'ireo fanahy fito io. Ahoana nahalalan'i Josefa hoe hay ve izay nahatonga nandalo an'ireny hoe natao an-davaka na dia an-tranomaizina, nampijaliana tao andevo? Kay izany izaho izy hoentina amin'ity toerana ity hanavotana ny ankohonako. Aleloia! An-taonany maro aty hanavotan'ireto ankohonana ity vao hisy mosary. Amen. Ka mila manana io fanahy mahatakatra io tsika. Fanahy fahalalana. Dia farany fanahy fiton'Andriamanitra. Fanahy fatahorana Andriamanitra azafady. Genesis 39, 7, 10. Le fanahy 39 ity dia le nahatonga an'i Josefa nandositra an'le raha tsy diso aho. Ya, nandositra ny vadin'i Potifara noho ny fatahoran'i Josefa an'Andriamanitra. Satria tsisy nahita izy ao, tsisy nahalala. Amen. Tsisy nahita, tsisy nahalala, afaka niaraka amin'ilay vadin'ny mpanjaka. Fa noho ny fatahorana an'Andriamanitra, na nisy nahita na tsisy mahita antsika, mila matahotra an'Andriamanitra. Amen. Dia izay zany ilay fanahy fito izay voalazany eo hoe eo anoloan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra afo fito. Afo, fanahy fito dia afo fito. Amin'ireo fanahy fito ireo zany dia misy afo. Aleloia. Misy afo zany ireo an, dia mila mirehitra foana ireo ao anatintsika fa raha tsy izay satria raha mamaky tsika ny Apokalypsy toko fahefatra mirehitra foana le afo, jiro mirehitra. Raha misy iray maty zany eo dia dikan'izay le ara-panahinao miha-maty miha-maty satria io afo io an mirehitra ao anatintsika rehefa tsika hoe feno an'io fanahy fito io. Io zany tsy mila hoe raiky maty de telo ihany mirehitra na roa maty de ny telo maty fa mila mirehitra daholo zany ireo ao anatintsika mba handresentsika an'le fahavalo. Amen. Zay zany ny tenin'Andriamanitra fohy nentiko zany mba hahalalantsika hoe le fanahy fiton'Andriamanitra e. Mba hahaizantsika zany, hahalalantsika an'izay zany dia mila mirehitra foana ilay fanahy ao anatintsika. Tsy mila maty ireo. Fanahy mahery, fanahy fahalalana, fahazavan-tsaina, fanoloran-tsaina. Fanahy fahalalana, fanahy fatahoran'Andriamanitra, fanahy fahendrena, fanahy fahazavan-tsaina. Ie. Izay zany le ireo fanahy fito ireo mila mirehitra foana. Ianao zany mangataha amin'ny Tompo, angataho amin'i Jesosy ary eto mandrakariva hoe ny fanahinao masina izay ato anatiko. Mila mirehitra foana io. Haleloia. Fa aoka zany tsy ho maty le afo ao anatintsika. Dia ny halalantsika, hananantsika fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, fanoloran-tsaina. Amen. Ka hivavaka antsika amin'izay tian'Andriamanitra izay. Hivavaka antsika zany ry tian'Andriamanitra teo a. Ho feno fanahy fito io tsika zany. Fanahy fito io zany mba tsy hisy ho maty. Raha ohatra ka hoe mety Aleloia. Ka ny angatahantsika amin'izao zany le fanahy, le fanahy fiton'Andriamanitra io hirehitra ao anatintsika. Amen. Aleloia. Ry Andriamanitra Rainay tsara indrindra, ilay fanahy mahery Ianao. Ilay Fanahy mampahafantatra ny zavatra miafina rehetra. Eny Tompo malala ô. Zahay Tompo malala ô dia mangetaheta ho feno an'ireo Fanahy fitonao ireo. Mba tsy handeha amin'ny fahalalana sy ny fahaizanay. Fenoy izay Fanahy Masinao. Fenoy izay ho feno an'io Fanahy fito. Fenoy izay Fanahy Masinao. Mba tena hiredareda tsisy ho maty. Tsisy ho maty Tompo malala fa hirehitra mandrakariva ny afo ato anatinay. Haleloia. Tompo ô fenoy ny Fanahy fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, fahiratan-tsaina, fanoloran-tsaina, Fanahy fahendrena, Fanahy fatahorana Anao, fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao, aoka izany tena hirehitra tsisy ho faty ao anatinay, fenoy Fanahy Masinao, fenoy Fanahy Masinao, fenoy mba ho feno redareda ao anatinay, mba ho feno redareda ny herinao, ny afonao Fanahy Masinao, ka tsisy ho latsaka, tsisy ho raraka, fa tena hoe ameno anay tanteraka. Ka dia misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Tompo malala ô, Alléluia, Amen. Amen, hiditra amin'ny combat spirituel tsika zao a. Amen. Ny combat spirituel ho entintsika dia tahaka ny mahazatra teo ihany. Handroaka antsika ny fanahin'ny fahatezerana, fankahalana, tsy fitiavana, fihatsaram-belatsihy. Ireo rehetra rehetra ireo izany ho roahantsika amin'ny anaran'i Jesosy satria tsika tsy anisan'ireny intsony tsika. Mbola hankahala olona fa tsika izany dia tena hoe tadiavin'ny Tompo tena hoe handeha araka ny sitrapony tanteraka. Ka horoahantsika ireny fanahy misandosandoka amin'ny fiainantsika ireny, fanahy fahatezerana, fialonana, avonavona, ireny izany dia momba ny tenantsika aloha amin'izao fotoana izao, horoahantsika ireny devoly miraiki-tapisaka, satria izy ireny miraiki-tapisaka ao anatintsika, tsika tsy mahita, raha tsika manaiky resin'ny lahatra, ka handroaka antsika izany ny fanahy ratsy rehetra. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any amin'ny avo indrindra. Ndreto izay mangataka Jesosy ny herinao hiaraka aminay, ny herinao, ny fiadiana rehetra omenao anay, andravanay ny asan'ny devoly rehetra, andravanay ny asan'ny satana rehetra Tompo malala. Koa ankehitriny izay Jesosy ô, dia mandrodana, mandrava ny asan'ny satana, ny asan'ny fahavalo rehetra Jesosy ô, ny fanahy, ny fahatezerana, fialonana, fihatsarambelatsihy, fankahalana, Jesosy ô, dorako amin'ny ranao, dorako amin'ny ranao, dorako amin'ny ranao, ny ran'i Jesosy mandoro, ny ran'i Jesosy mandoro, ny ran'i Jesosy mandravarava, mandrodana ny tsy izy rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ny fanahy fahatezerana, fankahalana, tsy fitiavana. Ny fanahy ny avonavona, mihatsara velatsihy amin'ny anaran'i Jesosy, rava torana amin'ny ran'i Jesosy, miala, miala ianao satana mpangalatra, mpandainga ianao, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny fongan'entanao rehetra, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, miala, miongotra, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, ary atsipiko any an-davaky ny helo, atsipiko any an-davaky ny helo, rava ny fongan'entanao rehetra, rava ny fongan'entanao rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy fahatezerana miongotra, miongotra aty anatiko, miongotra amin'ny fisainako, miongotra amin'ny fieritreretako, miongotra amin'ny fanahiko, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, atsipy any an-davaky ny helo, miala, miala ny toetra ratsy rehetra, miala ny toetra ratsy rehetra, miala, miongotra, ny Fanahy Masina hameno ny anatiko ato, ny Fanahy fiton'Andriamanitra hameno ato anatiko ato, miala, miongotra ny tsy izy rehetra, miongotra hatramin'ny fakany, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ary any an-davaky ny helo, ariana any an-davaky ny helo, any anjara toerana firongana entana rehetra. Aleloia. Amen. Nandroaka antsika ny fanahiny, fanahin'ny torimasom-panahy, fanahin'ny faharerahana, fahakiviana, izany rehetra izany plan diable rehetra izany rehetra izany. Hahatonga antsika ho kivy, hahatonga antsika tsy hahavita hanao ny asan'Andriamanitra, hahatonga antsika tsy hijoro. Amen. Aleloia! Jesosy malala ô, ankehitriny dia mbola handrodana handrava ny fanahin'ny fahakiviana, ny tsy fahazotoana. Jesosy ô, dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao. Atsipy any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo. Rava firongan'entanao, rava firongan'entanao, rava firongan'entanao, rava firongan'entanao. Ento ny torimasom-panahy, ento ny torimasom-panahy, ny hakiviana, ny faha. ny tsy fitiavana, izany rehetra izany dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, atsipy any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo, mihogotra, rava, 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 rava ny fongan'entanao, rava ny fongan'entanao, rava amin'ny anaran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, haleloia, ny fanahy ratsy rehetra, fanahy ratsy rehetra, miala miongotra ny hakiviana. Miala, miala, miongotra, miongotra ny torimasom-panahy tsy avy tamin'ny asan'Andriamanitra. Rava, arodako amin'ny ran'i Jesosy, arodako amin'ny ran'i Jesosy, arodako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, atsipiko any an-davaky ny helo, atsipiko any an-davaky ny helo, any anjara toerana misy anareo. Haleloia, haleloia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika mbola handroaka ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny tontolon'ny ara-panahy izay maka endrika voay, crocodile, izay rehetra maka endrika biby rehetra, ny chat, ny chien, haleloia, Jesosy malala ô, ankehitriny izay Jesosy malala ô. Satria efa nomenao anay ny hery sy ny fahefana, dia handroaka ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny tontolon'ny ara-panahy Jesosy, eny amin'ny tontolon'ny ara-panahy, eny amin'ny première sy deuxième zay, tous les esprits qui prend les formes de hibou, qui prend les formes de dragon, de serpent, tous les esprits qui prend les formes Alléluia. Des crocodiles. Au nom de Jésus-Christ. Je les frappe. Je les frappe. Je les détruis. Je les détruis. Et j'envoie les feux. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit te brûlent. Les feux de Saint-Esprit te brûlent. Les feux de Saint-Esprit te brûlent. Tous les esprits qui prennent les formes des animaux, des chiens, des chats, que tu, tu, tu brûles avec les feux de Saint-Esprit. Tu brûles avec les feux de Saint-Esprit. Je les détruis. Je les détruis. Je les frappe. Je les frappe. Je les détruis. Je prends l'épée de l'éternel. L'épée, l'épée plus puissant. L'épée de Dieu tout puissant. Au nom de Jésus, les décapiter la tête, je les décapiter la tête, je les coupe la tête des serpents, la tête des dragons. Je les coupe par l'épée de l'éternel, la tête des chiens, la tête des chats, la tête des bois, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus qu'il tombe, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Atsipiko any an-davaky ny helo, atsipiko any an-davaky ny helo, anjara toerana misy anareo. Miala miongotra, rava, rava ny asanareo rehetra. Ny esprit des dragons, tous les feux des dragons, les brûle, les brûle par les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les brûle, les feux de Saint-Esprit, les brûle. Et c'est éteint cette feu au nom de Jésus. Je l'éteins cette feu au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Amen. Ankehitriny tsika mbola handroaka ny fanahy ratsy rehetra maka endrika olona amin'ny alalan'ny olona, amin'ny alalan'ny amin'ny alalan'ny sorcier, franc-maçonnerie, illuminati, marabout, izany rehetra rehetra izany. Amen. Torantsika amin'ny ran'i Jesosy. Alléluia. Ny Jesosy malala ao. Ankehitriny izay Jesosy ao dia mbola mitondra ny epenao, ny sabatra ao Jesosy ao, hoentinay handrodana ny asan'ny fahavalo rehetra. Hoentinay handrodana ny asan'ny fahavalo rehetra. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Esprit de sorcier, esprit de marabout, esprit de de franc-maçonnerie, illuminati. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro firongana entanareo rehetra, ny aiguille, ny avotement, les miroirs, qu'il tombe au nom puissant de Jésus, qu'il tombe au nom puissant de Jésus. Qu'il tombe au nom puissant de Jésus. Que le feu tombe. Que le feu tombe vers eux. Que le feu de Saint-Esprit. Que le feu de Saint-Esprit tombe vers eux. Au nom de Jésus. Que leur avotement, leur sacrifice, les annule au nom puissant de Jésus. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Ta, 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 ta. Je l'annule. Je l'annule tout leur avotement. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Sans effet dans ma vie. Sans effet dans ma vie. Alléluia. Et le paix de l'éternel te frappe. Le paix de l'éternel te frappe. Tous les esprits des sirènes des eaux. C'est Isabelle. Esprit des reines de la côte. Les feux de tombent vers eux. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Les brûlent. Les brûlent. Les brûlent. Les détruisent. Les détruisent. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Et je les ai dans les lieux des arides. Amen. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika mbola handroaka ny devoly tsika, ny devoly rehetra mpampiady, mpampisaraka satria be dia be ny tokantrano rava amin'izao fotoana izao, be dia be ny tokantrano rava idiran'i satana. Izao mila fantatsika hoe ilay satana tsy tia fitiavana, hitany hoe mandeha tsara ny ny fiainanao, ny tokantranonao dia izy miditra an-tsehatra mihitsy hanakorontana ny tokantrano, ka ho ravahantsika amin'ny herin'i Jesosy. Haleloia, tous les plans du diable qui détruisent les enfants de Dieu, na izy tsy zanak'Andriamanitra, na izy efa nanolo-tena, na izy mbola tsy nanolo-tena, mety tena hoe mahagaga nefa kristiana zao mbola manaiky manao tokantrano maso, hatraiza ny ara-panahintsika? Tokantrano maso tsy natao hanao an'izany tsika kristiana, après le mariage izay vao hoe mpivady, zay vao hoe miray trano, fa hoe na tsy vita fomba ianao, tsy vita inoninona, efa lasa miray trano ianareo, amin'izay fotoana izay miditra le satana, lalana ho an'i satana miditra amin'ilay tokantrano satria tao tsisy fankatoavana ny fianakaviana mangataka an'ilay vavy aloha voalohany indrindra, ny faharoa dia misoratra ara-panjakana dalàna ara-panjakana ara-dalàna nareo mivady, voalohany aloha anao mandeha manantona ny ray aman-dreny, ray aman-dreny roa tonta mifanantona, amin'izay fotoana izay tsisy fiancé amin'izay fotoana izay, tsisy fifandraisana relation sexuelle amin'izay fotoana izay, mbola tsisy n'inon'inona satria vao fiancé vodiondry, ny faharoa vita soratra eny amin'ny mairie, hitan'ny fanjakana fa mpivady ianareo, zay le vavolombelona, vavolombelona hoe mpivady ianareo, vavolombelona fa nanaiky ny. Ny ray aman-dreny roa tonta, vavolombelona fa nanaiky ny fanjakana. Fahatelo, vavolombelona any am-piangonana, fanamasinana fanampandina any am-piangonana. Amin'izay fotoana izay vita le mariazy. Iny fa vavolombelona eo anatrehan'i Jesosy fa hein, nanaiky nareo mpivady teo anatrehan'ny pasitera, teo anatrehan'ny olona rehetra, mpiara-mivavaka fa mpivady ara-dalàna ianareo. Amin'izay fotoana izay vavolombelona anankitelo. Amin'izay fotoana izay ianao vita ny fanambadiana, zay vao relation sexuelle. Alléluia. Fa ankehitriny le tokantrano tsy vita mara raha tsy mahalala anao za tsy manome tsiny fa tsika zay efa mahalala fa fantatsika tsara, fantatsika kristianina zany fa firaisana alohan'ny fanambadiana de tsy antsika, tsy azontsika atao. Fa raha vao ianao zany maika mbo fiancé efa miray trano nareo efa lalana nosokafinao an'i satana zany. Amen. Ka tonga amizay ny disadisa, bevoka ianao, teraka ianao, tsy vita ny mariazy, tsy vita ny soratra. An'iza ny faute? Anao ihany. Alléluia. Ka be dia be zany ny tokantrano potika, be dia be ny avenir-n'ny tanora potika. Amen. Satria zay no mahafaly an'i satana. Na koa tokantrano efa vita mariazy ara-dalàna sy ny sisa, potika ny tokantrano, divorce, divorce. Marina fa rehefa tsy mifanaraka ohatra hoe misy olana ngeza be, eh, mety hisy ny divorce. Raha tena hoe ara-dalàna marina ny zavatra hoe tsy ifanarahanao. Fa misy zavatra hoe tsy tokony hoe divorce de lasa divorce satria le satana miditra. Tsika zany tsy tokony hanome lalana ho an'i satana fa itsika tokony le tokantrano fondé-tsika misy fondation amin'ny tenin'Andriamanitra, fondation amin'ny fankatoavantsika an'i Jesosy, fankatoavantsika ny tenin'Andriamanitra, fankatoavantsika ny didiny. Amin'izay fotoana izay satana tsy miditra, tsy afaka miditra izy. Fa raha vao misy disadisa ao, ady avy amin'iza? Avy amin'iza le ady? Avy amin'i satana ny ady. Amen. Ka raha io tokantrano io zany tsy miorina amin'i Jesosy dia io disadisa lava, tsisy zavatra hanjary mihitsy ao. Voalohany indrindra le vady raha ohatra ka samy efa converti ny mpivady anankiroa dia mila mandeha amin'ny fahamarinana, fahamasinana. dia miaraka mankatò ny tenin'Andriamanitra. Izay mahatsara antsika hoe kristiana dia olona kristiana mitovy amintsika, converti mitovy amintsika no vadiantsika. Paoly angamba niteny an'izay sa iza? Resaka fanambadiana. Satria raha ohatra ka olona tsy converti, sahirana ianao, sahirana. Izay matetiky be dia be amin'izay misaraka, misaraka, misaraka. Izay henonao avy eo misaraka, misaraka. Haleloia. Dia miditra mihitsy ilay serpent miditra ao amin'ny tokantrano. Manapotika an'ilay tokantrano satria tsy faly mihitsy izy. Tsy faly mahita ho mpivady hoe hifanara-tsaina, hifankatia izany. Satria izy fototry ny ady. Ary ireny mpiasany ireny dia ireny, ny tanjon'ireny mpiasany ireny dia hanapotika tokantrano be dia be. Hanapotika fianakaviana be dia be. Fa itsika manarina an'izay zavatra izay. Tsika no miezaka manarina. Haleloia. Manova ny dingana mba handresentsika azy. Tsika anie no miezaka, tsika no manao dingana handresenao azy. Haleloia. Ka amin'izao fotoana izao tsika dia handravarava handroaka ny asan'ny devoly rehetra izay manapotika tokantrano, mitondra fisarahana, fisaraham-panambadiana na fisarahana eo amin'ny mpiara mpiara ohatra hoe mpiara-manompo na any am-piangonana tafiditra izany. Mpiara-manompo izany miady, pasitera miady voninahitra, miady laza, tafiditra any ilay esprit-ny hein, esprit de ahoana moa zany, fanahin'ny fanahy mpanakorontana, mpanakorontana. Andriamanitra anefa tompon'ny filaminana, tompon'ny filaminana. Mpirahavavy, mpirahavavy amin'ny Tompo misy mifampihatsaravelatsihy, mpirahavavy amin'ny Tompo, mpianadahy amin'ny Tompo misy mifampialona. Efa fototry ny ady daholo izany, efa fototry ny fanakorontanana daholo izany. Izay le fanahy fito nazavaintsika teo hoe tsika mila feno an'ireo, ireo toetran'ireo ireo mpaminany talohantsika ireo, mila arahintsika ireo mba handresentsika an'ilay fahavalo. Fa raha tsy izay ho korontana lava. Raha tsy izay ho korontana lava na hid na ho ankavia ankavanana antsika. Amen. Ianona nanao an'izao anahy, ianona nanao an'izao anahy, izao nataony an'izao, izy nanao an'izao, mikorontana foana. Tsisy fifaliana, tsisy fiadanana. Eh? Fomba ahoana antsika kristiana, antsika nandray an'i Jesosy, nefa ady no hita amintsika. Fi, fifanarahan-tsaina ilaina. Fa raha vao ady izany manjaka ao, tsy ao ny Fanahy Masina. Fanahy Masina manao ahoana no antsointsika? Fanahy Masina, Fanahy Masina manao ahoana no antsointsika ao am-piangonana? Nefa antsika tsy mifanara-tsaina, misy mifampialona ao, misy mifangarongaroka ao. Sakana ho an'ny Fanahy Masina hidina. Sakana, izay anie tsy mampisokatra ny lanitra e. Izay tsy mampidina ny Fanahy Masina ange e. Raha vao misy korontana ao, misy ady ao, misy fialonana ao fa misitaka lavitra ny Fanahy Masina. Dia hoy isika eo ny Fanahy Masina. Tsy eo ny Fanahy Masina na miteny amin'ny teny tsy fantatra antsika fa présence io. Présence fotsiny iny. Aleloia. Ka amin'izao fotoana izao tsika handravarava ny devolin'ady rehetra izay miditra any amin'ny fiangonana, miditra any amin'ny rehetrarehetra hidirany, hidirany. Surtout moa olona tsy mivavaka dia efa tsy hay intsony. Aleloia. Miditra izy na na eny an-tsena, na eny an-dalambe, na any amin'ny bureau, na any am-piasana. Izay matetika fiasana, misy hoe tsy mifanaraka amin'ilay mpampiasa sy ny sisa. Dia misy foana ny fikorontanana, misy ady ao, tsy voaroaka miasa, misy bitsibitsika, misy resadresaka, misy hey, aleloia, ka partout miditra izy. Ireny moa fanahy izay amin'ny rehetrarehetra amin'ireto amin'ny ivelany ireny, fa antsika am-piangonana antsika tokony handresy an'izany, aleloia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Haleloia Jesosy malala ô. Eny Tompo malala ô. Mbola maro tokoa izay Jesosy ô. Mbola resin'ny fahavalo. Satria tsy anananay ny hery. Tsy anananay ny, ny herin'ny fahefanao. Tsy nandray ilay hery sy fahefana izay efa ankehitriny nefa Jesosy ô. Zahay dia nomenao ny fiadiana, nomenao ny hery, nomenao ny fandresena. Araka ny teninao ao amin'ny Marka toko faha-16. Izao famantarana izao no hanaraka izay mino. Aoka ho entinay izany Tompo malala ô, satria mino Anao izay, ilay Andriamanitra, Ray Zanaka ary Fanahy. Ka ny devoly rehetra izay mitondra ady amin'ny fiainanay, mitondra fikorontanana amin'ny fiainanay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, arodako, arodako izany amin'ny anaran'i Jesosy, rava izany amin'ny anaran'i Jesosy, rava, rava, tsisy ambinina amin'ny fiainako, tsy ambinina amin'ny fiainako, devolin'ady rehetra, devoly fikorontanana rehetra, devoly mitondra fosafosa, mitondra lainga amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanao fironganentanao, rava ny fironganentanao, rava mitondra fikorontanana, mitondra fikorontanana amin'ny tokantrano, Aleloia, rava ny asanao fironganentanao, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, mitondra, mitondra adiady, mitondra resadresaka, mitondra fibitsibitsihana amin'ny anaran'i Jesosy, rava dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, mitondra fitsitokotokoana any am-piangonana, any am-piasana, eny amin'ny toerana rehetrarehetra eny, amin'ny anaran'i Jesosy, rava fironganentanao, rava fironganentanao, mitondra ady eo amin'ny tokantrano, rava. Dorana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy. Atsipy any an-davaky ny helo. Rava, tsy ambinina aminay, tsy ambinina amin'ny ankohonako, tsy ambinina amin'ny amin'ny asako, tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny fironganentanao, rava ny fironganentanao, tsy ambinina amin'ny ministera, amin'ny asa iantsoanao ahy, amin'ny mpirahavavy, mpiara-manompo amiko, tsy ambinina, rava, rava, dorana amin'ny rà Jesosy ary atsipy any an-davaky ny helo. Haleloia. Haleloia. Amen. Nandroaka antsika ny fanahy ratsy rehetra izay mitondra blocage amin'ny fiainantsika, amin'ny ankohonantsika. Ny devoly rehetra manafoka ny ankohonantsika, mitondra fanahy aretina, mitondra aretina, mitondra fanahy fahafatesana. Ravahantsika amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Ilay Jesosy Kristy Tompo nandresy, nandresy izao tontolo izao Ianao Tompo. Anao ny fandresena, anay koa ny fandresena Jesosy. Ary raisinay ny fiadiana rehetra, raisinay ny fiadiana, ny hosotra, ny hery, ny afon'ny Fanahy Masina, andoroanay, andravanay ny asa matin'i Satana rehetra, izay tonga manafika ny ankohonako, izay mitondra fanahy fahafatesana, mitondra fanahy mitondra aretina, rava ny asanao. Rava fironganetanao, tsy manan-kery amin'ny ankohonako, tsy manan-kery amin'ny ankohonako, blocage rehetra, pauvreté rehetra, rava, arodana amin'ny ran'i Jesosy, arodana amin'ny ran'i Jesosy, arodana amin'ny ran'i Jesosy, arodana amin'ny ran'i Jesosy ny blocage ataonao rehetra, ny blocage amin'ny ankohonako, amin'ny zanako, amin'ny nièce-ko, izay rehetra blocage, blocage ny tsy fampandrosoana, blocage mitondra ady, blocage mitondra fampahoriana, blocage mitondra fahantrana, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, tsipy an-davaky ny helo, haleloia, haleloia, tsipy an-davaky ny helo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ianao, firongana entanao rehetra ento amin'ny anaran'i Jesosy, fanahy fahafatesana rehetra manafika, fanahy mitondra aretina rehetra rava, Mihoatra amin'ny anaran'i Jesosy. Mihoatra amin'ny fanahy mitondra fanahy fahafatesana rehetra. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Tsipiko any an-davaky ny helo. Tsipiko any an-davaky ny helo amin'ny herin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Haleloia. Fanahy fahafatesana, fanahy mitondra aretina. Rava tsy manan-kery anatiko. Tsy manan-kery anaty anasiko. Rava ny asanao. Rava fonganentanao rehetra. Haleloia. Amen. Izao fotoana izao tsika hidina any ambany ranomasina satria ny hery sy ny fahefana dia efa an'i Jesosy ary ny lohalika rehetra dia mandohalika eo anatrehan'i Jesosy. Haleloia. Na any ambany tany, na any ambany ranomasina, na ety ambony tany, mandohalika eo anatrehan'i Jesosy. Haleloia. Ka ny hery sy ny fahefana dia efa nomena azy ho anao. Ka na pouvoir inona izy, na mahery toy inona izy, miaiky eo anatrehan'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Haleloia. Androdana, andrava antsika ny fanahy séduction, ny fanahy sirène des eaux, Jezabela, fanahy rehetra any amin'ny fondation, any amin'ny fond fond rehetra rehetra izay ataon'izy ireo any ambany ranomasina, ny quartier par quartier, ny prison par prison. Haleloia, arodantsika amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. Ny prison ny sakafo any ambany ranomasina, ny prison ny ny fijangajangana. Aleloia. Ao ihany koa ny prison ny lamaody, fanao lamaody, fanao maquillage, ireny prison prison rehetra any ambany ranomasina ireny, arodantsika amin'ny ran'i Jesosy, arodantsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana izy ireo. Ny lamaody rehetra avoakan'izy ireo izay hanapotika fanahy maro. Arodantsika amin'ny ran'i Jesosy, arodantsika amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Ny prison ny sakafo, avotomamy sakafo, ravahantsika amin'ny ran'i Jesosy zany. Aleloia. I Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ilay Jesosy mahery, ilay Tompon'ny hery sy ny fahefana ianao Jesosy malala. Eto aho Jesosy ô. Dia ho entiko ny hery izay nomenao ahy Jesosy ô, ny herin'ny afonao, ny herin'ny afon'ny Fanahinao Masina, handrodana Jesosy malala ny prison rehetra any anatin'ny rano, prison sakafo izay rehetra mi-capturer ny fanahiko, izay rehetra mi-prisonner ny fanahiko, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, arodako amin'ny ran'i Jesosy, arodako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, arodako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, iza n'iza mi-prisonner ny fanahiko na any anatiny, anaty rano. Anaran'i Jesosy mivoaka ny fanahiko avy any amin'ny anaran'i Jesosy. Prison sakafo rehetra arodako amin'ny ran'i Jesosy, arodako amin'ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy mandrodana, ny ran'i Jesosy mandoro, ny ran'i Jesosy mandoro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Prison fijangajangana, ny prison ny halatra, ny prison, ny prison rehetra, ny lamaody, ny makiazy any ambany rano. Torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, esprit de séduction, esprit de sirène des eaux, esprit de Jézabel, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, rava firongan'entanareo ary atsipy any an-davaky ny helo. Alléluia. Et l'épée de l'Éternel décapite la tête, les pieds, les écailles au nom puissant de Jésus. Et les brûle par le feu du Saint-Esprit. Et les jette dans les lieux des arides au nom puissant de Jésus. Alléluia. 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 Amen, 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 amen. Amen. Ankehitriny tsika ny androdan'ny esprit handravarava ny esprit de sorcellerie, fanahin'ny sorcier rehetra, esprit de sorcier manodidididina mi-controle ny fiainantsika, manao réunion momba antsika, mandeha avion harodantsika amin'ny rano jusqu'à l'air avion tombe au nom puissant de Jésus. Alléluia. Lay raha masque tombe au nom de Jésus. Zay rehetra manafikafina ny tarehiny, manafika antsika izy amin'ny alina, fanahy manambady, sorcier izy fa manambady amin'ny alina. Alléluia. Arodantsika amin'ny rano Jesosy, ravantsika amin'ny rano Jesosy. Ary masque ataony io seho, hasehon'i Jesosy antsika iza io olona io. Alléluia. Zay manafika antsika io. Amen. Alléluia. Rabo shekara baba baba. Oh rabaskera ba shekara baba baba baba. Esprit des sorciers, je te dis au nom puissant de Jésus, toutes les malédictions que tu as envoûtées, au nom de Jésus, je les brûle par les feux. Je les brûle par les feux. Où tu as fait les réunions, je envoie les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit les brûlent. Les feux de Saint-Esprit les brûlent dans cette réunion. Au nom puissant de Jésus, que vous faites les réunions cette nuit. Vous faites les réunions cette moment. Que les feux de Saint-Esprit les brûlent. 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 Les feux, les feux, les feux, les feux, les feux. Où ils ont fait l'avion. Où ils ont volé par l'avion. Que les feux tombent. Que les feux tombent, les feux. Les feux les tombent au nom puissant de Jésus. Les avions les tombent, les brûlent par les feux. Les brûlent par les feux. Où ils ont monté la nuit. Où ils ont volé la nuit. Au nom puissant de Jésus. Où vous êtes cachés. Que les feux les brûlent là. Que les feux les brûlent là. Que les feux les brûlent là. Les feux les brûlent là. Et ils devenaient aveugles par les feux de son esprit. Devenir aveugle les rosiers, ils ne voient pas. Ils ne voient pas l'air envoûtement par les miroirs. Que le sang de Jésus les brûle. Que le sang de Jésus les brûle. J'asperge le sang. J'asperge le sang de Jésus. Il ne peut pas bouger. Il est paralysé. Où vous êtes cachés. Au nom de Jésus. Que les feux les brûlent. Ou dans cette maison. Que les feux les brûlent. Les feux les brûlent dans cette quartier. Les feux les brûlent. Les feux de son esprit. Les feux de son esprit. Les sangs de Jésus. Les sangs de Jésus les brûlent. Au nom puissant de Jésus. Où ils ont caché. Où ils ont envoûté les gens. Que leurs aiguilles retournent vers eux au nom de Jésus. Que leurs aiguilles retournent vers eux au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Qui tombe au nom puissant de Jésus. Ils ont attaqué leurs flèches et retournent vers eux au nom de Jésus. Qu'ils tombent au nom puissant de Jésus. Qu'ils tombent au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Alléluia. Alléluia. Que leur miroir tombe au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen, amen. Amen. Handrodana antsika ny hôtel rehetra atsangan'izy ireo. Ny hôtel atsangan'izy ireo arodantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Hôtel atsangany amin'ny ankohonantsika, ny amin'ny fiainantsika. Alléluia, arodantsika ary récupérer-ntsika izay rehetra nalain'izy ireo. Ny étoile, ny étoile antsika récupérer-ntsika amin'ny anaran'i Jesosy. Skaraba shekarabababa. Horabaskeraba shekarabababa shararara. Horabaskeraba sherararara. Tsy anananareo fahefana intsony ny fiainako. Tsy anananareo fahefana intsony ny fiainako. An'i Jesosy aho. An'i Jesosy aho. Ny hôtel rehetra atsanganareo na iza na iza. Ny hôtel atsanganareo arodako izany amin'ny anaran'i Jesosy. Je les renverse au nom puissant de Jésus. Je renverse au nom puissant de Jésus. Je renverse au nom puissant de Jésus. Je renverse les autels. Je renverse les autels. Où soit dans ma famille. Alléluia. Ils ont élevé les autels. Je renverse. Je les détruis. Je renverse. Je renverse les autels où vous avez élevé au nom puissant de Jésus. Je renverse les autels. qu'ils ont fait élever dans ma vie. Au nom puissant de Jésus, je les renverse. Je les renverse au nom puissant de Jésus. Je les détruis au nom puissant de Jésus. Et les blocages de mon ministère qu'ils ont calé, ils ont bloqué. Au nom puissant de Jésus, je renverse, je les détruis, je les détruis, je les détruis. Mais il est monté, mais il est comme les murs de Jéricho, qu'ils tombent au nom puissant de Jésus, qu'ils tombent, qu'il les frappe au nom puissant par l'épée de l'Éternel, qu'il les brûle par les feux de son esprit, et les tombe au nom puissant de Jésus. Et la porte ouverte au nom puissant de Jésus. Et la porte au nom puissant de Jésus ouverte. Ouvert les portes au nom puissant de Jésus. Que la porte ouverte au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Et j'ai récupéré tout ce que vous avez volé dans ma vie. Vous avez volé mon étoile. J'ai récupéré. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus. Mon étoile. J'ai récupéré mon bonheur. J'ai récupéré ma vie spirituelle. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus par le sang de Jésus. J'ai récupéré par le sang de Jésus. Mon âme, j'ai récupéré. Alléluia. Mon ministère, j'ai récupéré par le sang de Jésus. J'ai récupéré tout. J'ai récupéré où vous avez mis dans la bouche. J'ai récupéré. J'ai récupéré. Vomi tout au nom puissant de Jésus. J'ai récupéré. J'ai récupéré tout ce que vous avez envolé. J'ai récupéré mon âme. J'ai récupéré, alléluia, au nom puissant de Jésus. J'ai récupéré ma vie spirituelle. J'ai récupéré au nom puissant de mon ministère. Que la porte ouverte au nom puissant de Jésus. Que la porte ouverte au nom puissant de Jésus. J'ai récupéré. J'ai récupéré tout au nom puissant de Jésus. Mon identité, mon étoile. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus-Christ vient de Nazareth. Les révélations. Alléluia. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus. Les songes, les visions. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus. Ma vie spirituelle. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. J'ai récupéré. Alléluia. Merci, Saint-Esprit. Misaotra, Fanahy Masina. Misaotra, Jesosy. Mankasitraka, Jesosy malala. Alléluia. Amen. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Alléluia. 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 Merci, Jésus. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Alléluia. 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 Merci, Jésus. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Aleloia, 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 Aleloia. Merci Seigneur, misaotra Jesosy, misaotra Tompo fa tsara Ianao, mampandresy anay foana Ianao Jesosy, miaraka aminay foana Ianao Jesosy. Tsy mamela anay irery Ianao, tsy mamela anay ho kamboty Ianao araka ny teninao Jesosy. Misaotra Tompo, mankasitraka Anao Jesosy, mankasitraka Anao Ray ô, mahery Ianao, mahery Ianao, mahagaga ny asanao. Mahagaga ny herinao. Misaotra Tompo ô. Mankasitraka Jesosy malala ô. Amen. Dia mbola hidera an'Andriamanitra antsika, hisaotra ny Tompo tsika zany amin'ny fiderana ho entintsika. Tena hoe hanandratra azy tsika, dia avy eo tsika manolo-tena. Totrontsika an'i Jesosy, hampandroso an'i Jesosy ao anatintsika tsika satria mila ampandrosoantsika Jesosy. Mila ampandrosoantsika Izy ao anatintsika. Rehefa avy nampandroso Azy tsika dia mamarana ny fotoana. Aleloia. Fa amin'izao fotoana izao tsika aloha hidera tsika. Hidera satria ny Andriamanitra antsika dia mendrika ho derana. Mandresy tsika dia midera. Rehefa tsika ao anatin'ny fandresena dia midera. Mandresy ny fahavalontsika. Mandresy ny fahavalontsika. Aleloia. Aleloia. Mankasitraka anao izay Jesosy. Mankasitraka anao izay Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra anao izay Jesosy. Que notre roi soit glorifié. Hosanna, oh. Que vous appreniez ce chant, c'est simple. Hosanna. Au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi Hosanna, Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Alléluia Jésus, éternel gloire éternelle. Majesté. Yes. À lui la majesté. À Jésus soit louange. as déchiré le voile qui m'empêchait de te voir. Tu m'as transmis ta vision que je suis sans condition. Jesus. Un amour incomparable, une joie inexprimable. Tu es pour moi, oh Jésus. Plus que tout, plus que tout. Oh, je t'aime, je t'aime. Je le redirai sans cesse que je t'aime, que je t'aime. Tu es un amour incomparable. Alléluia. Hanolo-tena ho an'i Jesosy tsika satria tsisy Andriamanitra afa-tsy Andriamanitra io dia hampandroso azy amin'ny fiainantsika mba tena hanjakany tanteraka ny fiainantsika. Jesosy malala ô, misaotra Anao izay malala ô ny fanatrehanao teto tamin'ny vavaka, tamin'ny teniny, tamin'ny amin'ny sakafo nifanananao anay sy ny sakafo ara-panofo. Misaotra indrindra Jesosy ô fa tena hoe tianay tokoa Ianao raha ankehitriny izay Jesosy dia tianay satria ny mandroso amin'ny fiainanay, hidiranao ny fiainanao, fiainanay hanjakanao. Koa avia Jesosy ô manjakà amin'izao tempolinao izao satria tempolinao avia Jesosy ô manjakà ato amiko. Manjakà atoko Ianao Jesosy ô. Anjakao ny fiainako rehetra Jesosy ô. Aza avelanao irery aho, anjakao ny foko, fieritreretako, anjakao ny fiteniko, anjakao ny foko, anjakao ny tanako. Misaotra Jesosy efa manjaka amin'ny fiainanay sahady Ianao. Misaotra Jesosy efa ato anatinay Ianao. Jesosy. Mankasitraka Anao izay Jesosy. Misaotra dera laza Anao. Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen. Dia andeha tsika hamarana ny fotoana. Mamarana fotoana tsika dia rahampitso indray ny fotoanantsika manaraka. Aleloia. Jesosy malala misaotra Anao lehibe indrindra ny amin'ny fanatrehanao teto. Misaotra Jesosy nirahana ny anjelinao hiaraka hiady aminay. Tamin'ny tamin'ny fahavalonay ka nandresy izany izay. Isaorana lehibe indrindra Tompo ô, fa Ianao mahalala izay rehetra manandrify ahy, mahalala izay rehetra hitanao fa mety amiko. Dia misaotra indrindra Anao Tompo ô, mankasitraka Tompo malala ô, na ny tsara na ny tsara na ny soa dia isaorako Anao izany. Jesosy ô, mipetraka an'izao maraina vaovao izao am-pelatananao Jesosy, Anao ny asa aman-draharaha anay. Ianao hiaraka aminay tsy hamela anay irery Jesosy ô. Aza avelanao irery izahay, aza avelanao kamboty izahay, fa aoka Tompo hiaro anay mandrakariva. Ka dia izany vavaka izany Jesosy Anao sandratray aminao ho fanomezam-boninahitra ny anaranao. Raha hifoha maraina kosa ianao ny asanay rehetra Jesosy ô, na ara-panahy na ara-nofo, dia apetraka am-pelatananao ny programa rehetra. Azonay antoka loatra ny fiainana miaraka aminao. Misaotra indrindra Tompo. Alléluia. Voninahitra anao irery ihany Tompo. Raiso ny dera. Alléluia. Amen, amen. Alléluia. Misaotra ny Tompontsika fa tsy ny herintsika na ny tanjaka antsika izany. Nahavitantsika ny fotoana teto fa noho ny herin'ny Fanahy Masina izay ao anatintsika. Ka dia mirary soa antsika rehetra tahin'i Jesosy a. Rahampitso indray raha mbola tsy tonga Jesosy Tompo. Amen. Amen.